Oa papa! Papa! Dia za io edy misy raha volagny hely aminareo ndraiky mamy edy azafady. Ya, andraso antsoviko mamanao fa izy agny zay mbola magnanognano petako fe zay izy ao. Ya. Oh mamana e! An! Avia vetivety eto kony misy raha koragniny zanakatsika ty kony. Ino moa zanako lay raha nino ky? Ya za avy. Ao, mipetrapetraha anao fa misy raha koragniny zanakatsika io. Ataovy mekimeky fa za tô mbola misy raha atao e! Ya. Zay mama misy raha tiagna hambara aminare ndraiky papa e. Aha. Afa lera fidiragna baka zahay zany any fianaragnanay agny université agny zany zeo. Ke handeha hamonjy la rentrée zay io. Na zay eny somary taratara fa noho ny fitiavagnareo efa elaela ma tsy nifanojiagna zeo mbô mandeha mamangy ray aman-dreny zany e. Ya, za moa zanako tsisy raha koragniko aminah mitsy maloha fa fianaragna zay zava-dehibe. Koa misy problème tany lavitra akagny, aiza mititsitambagna magnantso ary mangataka fagnampiagna aminay ray aman-dreninah fa mbola velogno za zanako lahy e! Ya papa, zany izy mama e! Izy koa fa tsy hitahita donc am herignandro tô, lôso zanakareo e! Aoo ah! Mbô mbola ho agny izy mandeha, mangelingeligny izay fiaignanay. Sady za anie tsy mama fa vadin'i papany fogna e! Ndao agny ah! Ya, afaka mandeha amizay anao ramamany fa vonjeo tambagna anao agny fa efa vita raha savôlagna ny zanakatsika ty zay. Fa zao rô e, anao mahaiza mitsitsy fogna tany lavitra akagny fa hainao fogna mpianatra zany refa miala an-tanagna tsy maintsy misy ny fahasahiranagna. Ya papa. Afa lôso ma zigny te? Ya, lôso izy nangôry. Za sakavembarako za tsy nefa andefa vola aminazy par mois akagny. Ah zanakay anie matoky an'igny e, igny tsy de mangataka be magnankôry zany fa ary iny mala mahazo ny raha izy igny zay. Tiako aminazy izy tsy mangatangataka vola tô lasy de za tsy nahefa e. Wa mama aiza moa papa? Agny izy ambadika agny am salon akagny. Ana ze fangatangataka raha ko nare ze i. Za fa koma tsy nahefa, vola akato lany fa takatra nare. Mamanare efa anaty igny, are lera miboaka akato lasa tianare i mandeha mipetraka tany hafa igny. Mba raharaha haiko koragna na zany mama e, ino moa tokony hidiran'ny mamanay amizany? Ehe tsy haiko moa fa izy zany e. Volan'ny papanay kony angatahanay fa tsy volana ze raiky. Za boka vadin'ny papanà, za vao avy akato mitondra tokatragno fa za domegna anaovako azy, mazava aminare zany? Ke izy anie mampidi-bola akato fa tsy enao e, anao olo volohany potsiny fogna ato. Aleo tsika andeha am papa akagny e. Ah tsy maintsy roasiko akato zaza regny ary re ko tsy magneky miala akato za tsy maintsy mody za ara za bkaiky be tsy mody papa ndre mangôrôhôrô aminah. Eh nankôry re kara regny ke re mifamaly ambadika ao misy problème? Vadinao koa ny papa tegna fa tsy hay raha atao azy. Zay mba nagnontany anah tao eh misy papa, direct raha nivolagniny. Ya, afaka angatangatan-draha boka le zizany, fa le ve nangataka vola koa zay nefa zao misy raha Ajanony volagniny. koragna zany, ajanony koragna momba zany. Fa volagno aminakahy ino raha tadiavinare? Fety boka papa ho avy ke zehe itsy eky hangataka lamba, vola hividianagna lamba. Sady zany le papa raha tegna dianay oe, fety fa tsy ho ela marigna avy, kiraronakah somary fa tsy de manjary fa tsy mety indesiko am fety, ke mila mivanga vaovao eh. Rehefa misy zavatra angatanareo am manaraka, aza mandeha am mama kelinareo ary, satria efa hainareo izy malaigny areo. Ya, andraso andraso vetivety za ndeha angala vola zany. Ah ya. Mama zay koa tsy naty ka tsy nagnano tô eh. Tegna mijaly aloha tsy an-tragnondreny e. Izy mahazo tsy gazety. Ze raha jiaby koragniny mama kely igny tsisy raha ekehiny. Mangataka raha, mivonovono fô mipapa. Papa koa hitanà fa somary kaso, efa resiresy koa. Tegna fa tsy hay mihitsy raha atantsika ato e. Izy ko gn'atao fe fiaragnantsika ato esa mbô manakôry eky. Ma za kony isaka mikoragna aminazy zegny tegna riadriaka fogna tany, teny mahitsy. Ah, ohatrinona zany mahazo zay lamba volagninao zay Chantal? Ninakaha 750 mille mahazo jiaby, za vidy kiraro miaraka am lamba. Zay vola meky anah zay ataovy mahampy, sakafo volagniky aminareo zany. Ya, tsy maintsy atao mahampy fô zany papa sady zany fa mampirahatako azy lasiteny. Hum, ndraso sakavisako zany. Hum, ty 500 mille ty. Ty 50 000. Bon, ary ohatrinona iny aho? Aminakahy papa un million mahavita jiaby. Un million? Aha, roa baka zany. Teo 500 mille, tokony 500 mille araiky. Zao raha ambarako anareo, rehefa omegny vôla. Mahaiza mitsitsy ary amin'ny tsy mangatangataka vidividy lamba koa fa amin'ny magnaraka amin'ny taogno magnaraka koa reo vao hovidianagna raha vaovao fa hainareo foana mamakelinareo magnano raha ny ataony akeo. Ya, sady zay anie papa tsary ma tsary matetiky be mangataka raha magnanto e fa izy ka fety fô zay magnanto aminao. Izy ka fety zay bôko tsy mahazo karaha ohatrany tsy de mety olo jiaby mi-geste. Zay fô tsisy lamba ndriky kiraro vaovao, mafy megnamengatra zay tegna mbô zanaka olo mba mahitahita hely karaha tô, tsisy raha manjary asikininy na ribaka mbô megnatra anzany koa. Zay, raha ohatra ka hitanareo olo magnofa antragno amin'ny eligny antiniagna agny regny, saka volagno amindreo hofa antragno zany à terre hoa. Zay. Ya, merci beaucoup papa e. Afaka mikoragna aminah moa za? Hum, alefaso ka, alefaso, mipetrapetraha. Ya. Zao koragna ambarako anao e. Za mila zaza reo tsy mipetraka akato. Satria hitako am zire mangelingeligny fiaignaka antsika fô zire. Zaza fa geda aby re toko fa mahavelogno tegna. Ara zaha magnome délai na mandroaka zaza re herignandro raiky fô. Ha! Sarotro raha volagnina zany madama a! Reko ny zanako e! Ary miragna zanaka anao koa satria anao manambady za tato. Ary za taloha za nampakatra anao efa hitanà tato edy zare. Ke ino moa iboan'ny falaignanao zare reo? Ambarà za edy kony e. Tsy haiko e, za tsy mahay zany fa za mila zare fô miboaka agnatin'ny tragno tô iato. Ary iny raha tany Clotaire alainao fantragno avy eo hoanihoanin-drare akagny. Za tia raha magnanjany. Ah, zany kosa ohatran'ny fanosoram-potaka fô zany fa. Ahofa tragno alain jare avy agny ndreky karaha tonga aminakahy eto fogna. Ya, tamin'ilay volagna lasa igny boka avy taminah fa tamin'ny volagna tô tsary hitako. Ah, tegna sarotra manatanteraka koragnana zany madama a! Androaka zanaka lasitry Ha! Ambilafo anareo mipetraka ato fa ino raha volaman-jare ko zare andeha hiroasigny akeo. Zaza fa maro gedab reka tsy mba mahatady vôla, tsy haiko fa na zare miboaka agnatin'ny tragno tô na zah. Ze tena amizany e na misafidy. Ha! Tegna tsy zanany marigny baka ologno reo de saiky manisy tia zaza reo. Aiza i kombazako amizany nefa za tegna mbola mankatia ho azy. Ke zanako roa reo ariako agny zala ho toravagna lasiteky. Lasa aloha antsoviko Clotaire antoniako mahakasika hofantragno zany. Ya, regny koragnana zay madame fa dinihiko zany agnatin'ny herignandro araka ny koragninao. Diniho tsara fa za ta hela e. Ô Clotaire rô! Ô Clotaire! Ô! Ino ma adalagna tana zany rô? Za ma nagnino papa e? Za tô tsisy raha nataoko. Hofan-tragno no moalina mpangalako anao ao rô hofan-tragno amin'ologno jiaby akagny. Tsy namenao mama natao zany raha io. Hum mama mama papa mavandy e, vola jiaby namezako azy be. Izy mavandy aminah zegny e, tsy marigny vola nohaniko zegny. Hein! Raha ohatran'io fombanareo, anareo efa gedabe magnano iny ndraiky, tavany regny hely, vola ndraiky hohaninareo. Areo doko roasika akato reo. Oa papa, ke zany moa ndraiky raha fatako raha zegny, za tô tsy sahy nagnano zagny oza, andà tsô makely antognagna raha zany izy kô anah tegna hitady ny marigny. Za boko tsy hagnantso azy fa hisaoka ake de lasa raha hafa koa io niany. Tsy haiko ndriky zany papa fa le vola aloha tegna namezako azy jiaby e, na 500 tsy ary nangalako tam vola io. Lasa ntsofiko Santal fa izy namana nagnoro hofan-tragno tagny. Oa Santal e! Santal! Oo! Natanareo ndraiky Clotaire zao hofan-tragno jiaby nomaly. Ehe, fa namene mama kely akagny e. Are zalahy fa namegny vola nividianagna lamba vidiananareo atanareo mahaigny nare mbola galanare koa hofan-tragno. Zay tompoko mba tsary nangala zany e, efa mama kely ny volany hofan-tragno jiaby. Ary mamanare mihitsy nivolagna teo fa hoe tsy namenareo azy zany hofan-tragno jiaby. Ma zany rô vandiny e, tegna fa aminazy akagny e. Aa defa tsoriko aminareo roa mianadahy e, refa halatra hala-boty magnania tanareo aminah, are alefako areo mandeha mirenireny agny mandeha amy tany ze ombanareo agny. Wa papa ke saiky nahagna ary zay omra tsy natany zay kony tsy nagnano zany. Le Mama kely te mbo voaseka zahay fogna. Le problème nare baka hainare izy tsy mamin'ny niteraka are. De tsy hajainareo an! Rehefa tsy manaja anazy nareo de mitovy tsy magnaja za babanareo koa. Wa papa, ke na andavanandro ke mahita zay hoe tsy magnaja azy zany, fa hitanao zay andavanandro ke. Zao izy e, mora zany, ndano aloha nareo mandeha, antsofiko mamakelinareo avy eo antoniako momba raha zany. Avoriko ianareo miaraka mama kelinareo amin'ny farany ahaizako ny tegna marigny. Ah, sady zany tegna tianay lahy ty, satria raha jiaby ka azony loatra bôka vola jiaby zegny. Ah, tsy mba dinihinareo zeo, raha jiaby natsangana namboarigny tragno, firy tanimbary akagny, fitiavako anareo koa zanako anaovako zio e. Or nefa tapikapitakignareo vola hoaninareo tanareo la bomba agny ndraiky le raha. Mbola tsy toronareo ze malôha, za maty agny koa reo vao mandova io. Ndao malôha nareo mandeha agny. Ko ma tsy zakako santatra raha tany mama kely io, isan'andro izy mitady raha mba voasakantsika am papa fô, izy zany mamorogno raha tsy manjary koa, atany lanintsika koa vola, nefa raha zany nambezantsika tsara be, maso masontsika roa toa samy nahita vola zany nambezantsika mama kely, gaga za vola tany tsy azony, tegna raha ratsy toy eh. Ary fataoko papa i baka resi-pitiavagna zy atsika ze ko trova ndreky hagnaia eky. Tegna tsy haiko kony eh, efa tsy haiko le tany ombantsika ato eh, azokazon'ny sindofen'ny mama kely wa papa tegna efa tsy hainy mitsy avaratra ndriky antignanagna eh. Za te efa nikoragna tamin'ny dadibenah re haigny. Ke i raha nivolagnin-jare tao hoe izy koa tsy tandremana zany fadiny hody re. Anah zany tena fiterana e. Mirekireky enao handiha aligny lesy tiako. Ah, mada dy masigna e, tô boka tsy maintsy tandremagna tsara bekiny. Izy tô ndriky mbô mandaitra tsara bekiny. Mbô voaroaka kà zaza regny. Ia, i vô tôrane kaza re satria izy voane hody ke tsy maintsy troavany fogna re. Izy avy aminjay en plus izany mahay makatra fô fitiavany enà. Mô misaotra dady masalama e. Eh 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 tandremo eh aza le hasigny hodinah. Oa azafady dady mahasalama e, etrino moa fa nisy tô? 1050. Ah tô. Ya misaotra. Mbola tsy mahay dady mahasalama. Iny mandihy aligny fô igny. Tsy mahay za. Oa katsika edy mbola azo tô. Oh eh. Ah tsy maintsy erako fa sakay tany jiaby aminay ka. Re voaroaka fô Clotaire ndreky Chantal magnano mafimafy. Zah mô renindre mahay konty zare. Wa papa aiza mô rô neo amin'izy tô? Ah marigna! Aroa baka roa ka zay. Raiky saosy saosy igny de rô mazava ny petsay akao. Dikan'izany le petsay igny tsy maintsy hoaninareo roe fa aiza kitihinareo raiky saosy io fa tsy hainareo raha tany mama kelinareo agny e. Sao hiady amin'io koa nareo niany. Wa papa, ke zay hihinagna rony petsay mazava fogna tô tsy hihinagna saosy saosy hely zay ty anty. Ka izy baka nagnano io. Ke vola naboka ny vangazy ndriky. Ah andraso andraso izy avy akeo koa reo tsy tia hihinagna de andraso akeo izy izy havy aby izy mahay liamena anareo. Jusque firy moa izy io aby papa ohatra zay efa zay kony efa mosary e. Bon ah izy fa avy. Na hanigny tsy voarinare, anare patron am tragno ty an! Zay kony iambignenà fogna mame tsy hainay boka aiza ka boka anay amin'izy tô. Voary hanigny e za hinagna. Ninare petsay. Voila, ke zay niany hihinagna petsay io anà hihinagna le saosy saosy. Ha, mahagaga koa raha tô e! Ke na zay papa hiaraka hihinagna petsay aminay tô tsy hihinagna saosy saosy koa. Ka matoa izy tsy mihinagna an'ity petsay ity, mety marary izy dia mila saosy saosy mba malaky miverivery ny haigninazy fa tsy magnino antsika telo mianaka miafy am mihinagna feliky tô malôha. Oa papa, izy ndreky no feno vilagny saosy ndreo e! Io tsy lanin'izy zay raiky na matsagna tô izy kanigny mbola tsy laniny io e! Io ko ngalantsika kapila raiky tsy hitan'izy io e! Tô lah mbô tsy rariny eky e! Zay bôka le problème nareo zay, refa lamigny antragno akato magnaraka fô malôha re. Zany anie mahagaga aminareo e! Hohaniny maloha le kio. Mihinana Clotaire eh, mbola hohanigny petsay tô. Ah, tsy tokony hohanigny fogna eh. Hum hum ino ma mampignemognemogna reka eo, araiky fa tsy faly nda mikaramagny, mangelingeligny. Za aloha papa tegna tsy tiako fitiavan-tegna karaha io e, satria reo fôntry be zeo mamaky zay raiky fô hinagny, antsika tô tsy hinagny, za tegna tsy miditra io e, i niany tsy maintsy angalako fô i niany. Ah Clotaire ko mangala za mbô hangalako e! Hitanao zany? Hiady hanigny ery raha tsisy dikany amin'io hiadivagna be akio. Efa tsy rariny loatra baka papa e, aiza moa reo be reo be karaha io tsisy hinana antsika. Eh boka tsy olo hinagna petse foagna i. Mangalake reny any tefamaso fa mazoa reny any. Tefamaso? Vatagna tô ndre fa mitovitovy sady anao ne tsy mamako e, afaka valiako izy koa anao anefa maso zaza. Tsy possible aminah ka tsy hamaly anao. Alphas boka tefa masy zany zahako izy. Regninah zany papanay zare mamaly zah zany. Roasy mandeha agny zy re. Zey roasy mandeha akagny. Koa tsy zany niany zah ngôrogno hentigna anah hody zah. Ah tsy zaka tsy hanigny zalah mahatonga gidragidra agnaty tragno ty hanigny. Zany papa e, alefaso mody agny izy e, olo ratsy fagnahy be magnan'io tsy tsy raha tsy raha ilantsika azy. Mbô voleo edy tsy hody akagny papa, nda mody agny. Zay atokiny papa fa tsisy raha azonay ataka ato e, ze raha kitihina hely efa ahitany defaut aby jiaby. Ah zao izy, anare roa no mandeha. Nare no miboa am tragno ty nareo satria nare mangelingeligny anay ato anareo. Raha nagnino papa e, nagnino moa zay e? Oa papa, ke sekinaha anao raha zay zay agnatin'ny tragno akato. Zay kony papa zanakanao e, ino tsy nitirahananao araiky vaiavy tsy manjary io e? Marigny zany, anare zanako, fa tsy satria mangelingeligny fitiavagna anay ato anareo, anareo boko fa geda, tsy magnaraka lamigny antragno ato areo, dika zany anareo no mandeha anareo. Tena zay papa, atakalonao vaiavy zanakana, ataka. Ah, tsy haiko zany e, tsy haiko zany, ndao, ndao mibogosy lambanareo, alaivo sakinareo ndao mandeha. Ke, ke handeha aiza moa zay papa e, handeha aiza moa zay? Anao tany mbôny e. Anao tsy mahay mi-demerde anao, loso anao mandeha mitady asa, zandrinao mbola hely io izy maolo anao mamely ho azy ao. Waa papa eh, tsy haiko raha volagniko zany e. Ndaha tsika Clotaire ndaha e papa mahita azy ny tanà fô papa fa ny fanoavana zahay eto mbola zahay ndeha. Kay tsika moa ndeha aiza Santaly e, atsika tsisy olo haiky eto, atsika tsisy vao ndeha mondroagna tragno. Ehe, aleo fô tsika hiboaka agnatin'ny lakoro akato atsika fa tsy tiandre, ndaha tsika. Angaontsika ampahibasy tragno araiky ireo igny sao de mbô amezantsika hipotrahantsika. Ah papa! Ary mbola tsy nandeha fogna zalah? Zay bôka papa tsy hainay tany ombanay, manakôry tragno araiky ambony arô kô amezana zay hipotrahanay oe. Kalbanao mipetrahanareo fa tsy vatan-tranoko saika avy ambarako zany e. Kalbanao misy mpiabika papa amezana zay hipotrahanay. Kalbanao mpitranareo za, ao io lakile io, igny, ndao. Ya, andeha basy zay papa. Aia basy tany hinananay koa. Eh, za re mahay midemerde tany hinananareo agny. Ah zalahy, saiky ny papa nanao raha zahay zeto e, avy eo raha ataon'ny viavy io fô. Ah, mangelingeligny za ato. Sy, saina avy amindreo aby nahatonga fahafatesan'ny mamandreo mak mamalivaly tsy hainao. Sy, ay manao teo aiza? Za tegna hody ampodiany fô zany kana. Zare efa nalefako ino ko moa nanampidianagna zareo. Anao mipitraha fa tsisy mody zany ekeo. Tanàna fitiavako anao maventy be io. Nariako mbamy zanako lasteky. Anao mpidianana mantera ah ampidianana place sakinareo. Zany boka tiako aminazy zare toroavanao igny za tsy mila zare mandeha keo eky. Ndaboka zavideny la glace fa fônakà zegny tegna marary. Ia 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 ndraso andeha hividy la glace-nao ramamany a. Naka eky ariagna reto e. Tsy zere lôsogno tsy mahay za tsara be. Ah Chantal, mafy kijalintsika toy e. Papantsika olo mbô managna be karaha igny tragno magnatory namezan'ny papantsika hipitrahagna kalba anao misy mpiabe tô ha tsy haiko raha volagniko e ah atsika téléphone tombon-draha zay izy agny amin'ny mianatra amin'ny université ka sao de mbô nandray bourse mbô afaka hagnampy antsika amin'ny raha ilaintsika madiniky akato atsika zay direct hagnantso azy anah mikoragna aminazy fa za tsy mahay mikoragna aminazy e zay zay masesiaka zokibe igny zay. Mah zany edy kone tsy maintsy ambara zokibe o problème tsika jiaby eto. Ambilà izy anjovy. Allô. Ha! Ranabavy ma io? Ia. Ke karakôry, ino vaovao rangoela? Ma, misy vaovao e, natonagnanjo. Aha. Problème ato e, zahay ze nitorovan'ny papa an-tragnonà ze ka. Nagnino tsara? Zahay nitoravana e, zahay ze mipetraka manokagna. Avy amy raha tany mama kely fogna e, nahatonga raha jiaby zany. Problème n'ino koa zany? Naditry moa re ta sara nangalatra? Zikony fa mama kely fogna beko papa e, tegna fa avy aminazy e, zahay balôha tegna magnaja azy fa izy fô tsy magnaja tegna. Ke ary izy fogna nandeha nipetraka aiza? Ino raha hohaninary? Ary amin'ny tsy miasa? Zahay malôha tegna tsisy raha hohanigny e, zahay ze mipetraka atô hagny mbola tragnon'azy ndreky. Ary aza ma frera. Izy io izy anah koragna aminazy. Ya de mba miasa za hely ety zay. Karakôry zokiko be? Karakôry frera? Ino ma maresaka akagny? Ehe, manankory tsara be problème nareo zany ao e. Tegna ologna geda ato zoky be eh. Aha. Nitoravan'i Levi agnaty tragnonazy zay ato. Ologna boaka avy mama kely fô. Hainao boka antsika tsisy zanany. De nizaha moyen io izy anoravany zahay. Zao frère e, courage fô nareo fô handefa vôla za hamaray zany aminareo. Alefako vôla io hiaignanareo malôha fô za ndreky hivôlagna am ramose-nay hoe misy problème an-tanàgna fô ho avy zaha hizako raha karaha zany. Sady mama kely anie za rango tagny igny. Afa hitako fa hafahafa toetra fô mbla anaovako azy fa tombondraza ty. Courage fô nareo zay, ho avy za amin'ny herignandro ty. Ya, fa zay tegna sahiragna zay ato na vilagny araiky mbola tsisy aminay ato. Am kalbanao hely iny tsika misy tragnon'ery papa agnabo aty igny baka misy kalbanao boka zy. Zay courage nareo fa téléphone chargé tsara alefako vola mividy vilagny mividy sotro zay. Aza ata maraigny ko zany fa direct alefo niany fa zay ato ke tsisy raha pare aminay ato e. Ka réseau aminay aty fa hainao eh tsy dia mikapta loatra mijalijaly. Ary zay basy hitrosa amin'ologno eh. Zay de mitrosa de le alefako amizay hagnofanareo izy. Ah ya, misaotra zoky be. Ok zay e. Tsy diniko zala raha magnano tô e, zah ty hinagna, zah ndeha hangataka vola am papa kany ze poahany ndreky zah niany mandeha agny fogna. Hum andeha aiza andeha amin'i papa? Ia. Ah zah tsy avy agny, tsarako ne toratorana tany papa zah zegny e, igny tsy adignako, tegna tsy adignako, viavy karaha igny nanoravany antsika eto, amin'igny tsika olo mba telo mianadahy hely, avy eo viavy fa noravany antsika, laindaiko zany zah kandra fogna e, zavako raha hoaniko fa zah tsy avy agny. Atsika kony tsagny nihinagna ritra na tsagny e. Tsy haiko fa na mandeha nagna fa za tsy avy agny e, za zeo mandeha parc zegny za nizaha raha tokony metimety hoanigny agny mba azahoagna vola. Ah za zalah handeha agny e. Ah ndao agny anah fa za tsy avy agny e, za fa izy koa e. Alà kiraro aloha kiditra akato. Ya dady mahasalama. Hum, mino za fa nahery hody nampiasaina azy eo eh. Ooh, tegna nahery marigny eh. Ary tegna ravoravo za hitanà io eh, ary agnatitra cadeau aminà koa dady mahasalama. Ah, dady mahasalama kony tsy mamitaka. Hitanà, tô koa misy tetiky raiky etanà, avy eo mampitombo fitiavan'ny vadinao anà. Alfaso fa zay hitanà mety aminà. Anao mila miaraka amin'olo hafa ankoatra ny vadinà ivelany agny itrahanà lesy teny. Amizay vadinà mahay mangôrihôry fogna aminà. Oa dady mahasalama, tsy mba grave eky zany, za ke hiteraka amin'olo hafa manankôry eky. Hitanà vadinà io boka mahay hantitry. Amizay ny anà na miaraka amin'olo hafa bikibin'olo mivelany akagny tsy hainy aby izy io tsy nihinazy. Ary le anà bikibo vao maika mitovy fitiavany anà, tegna mafy tegna mafy le farany an-tampony mintsy ny fitiavany anà. Satria zanany jiaby refa nariany fa le aminao any tavandrainy. Oui, zany ndreky kony kô mety, tegna atako raha zany e, zay hitanà baka tegna mila ninaka fananagna jiaby re, tomobile e, tragno aby re. Ary resy vadinà moa vita sôratra? Ia, vita sôratra mintsy zahay roa, fa tiako fananagna jiaby re baka ninakà aby tsy mila hoe zaraigny amy zanany e, tsisy zany. Ka zany edy baka mahatonga za mivolagna aminao hoe tsy maintsy miaraka amin'olo vera tsy maintsy magnano bikibo ave azahoana fanagnana azy jiaby. Ah kô zany edy izy chauffeur minday tomobilinay igny fô iarahako igny fô fa mahavita zany hein ouh hahazo fananagna aby re tomobily, tragno, tokotany ah fiainagna eh. Za handalo dady mahasalama e! Fa azonà cadeau nà igny ataovy metimety koa le ndro hafa e! Za mandalo e! Ya, megna lalagna anà fa tanteraho antsaka ny sendavany le raha nivolaniko taminà tery. Ya, misaotra anà fa kô mbola mitohy tsaratsara kô tô anà tsy maintsy amezako valisoa gedageda an'le namesiko anà igny. Ho hitanà aby ka herena azy, tsy maintsy hitohy fogna i. Ode! Ody ato papa! Fa anao koa? Hagnino koa anao hagnino? Za hiboka papa tsy akengatika hely vola amina avidiananay hanigny moa zahay tegna tia hihinagna eritry na tsagna zahay tsy agny nihinagna. Adalagna njovy moa zany koa tsy adalagna nareo tato anareo niadana tsy hanigny zany problème nareo tato efo nareo magnano miwalawala amin'ny kabaka ny be divanareo mamanareo ssy. Mama kely fa kony fototry raha jiaby regny e fa tsy avy aminay. Ass. Ty ty misy 5000 ty de ataovy mahampy anareo agny. Wa papa 5000 tô dy fona omegny zay tô tsy mahampy zah e, ziko ny ndraiky Clotaire e. Zao raha ambarako anareo, volagno am Clotaire agny, mila mitady asa nareo fa za tsy mahay fa mangatangataka karaha ty, olo samby mi demerde mihay fiainagna anazy, ary mahiza mitakitaky hofantragno am mpagnofa tragno agny regny anareo renky, gadraiko anareo. Ya papa, mazava aminahy raha nikoragnina jiaby regny, sady izy fa nandeha nitady vôla agny lasite. Zay ndao amizay anao. Misaotra papa andeha za. Ino koa moa raha nidian'i Chantal igny te? I tsy tiako za tsy mila zare mandehandeha tô lasiteky. Ah efa farany andehanana ty fa efa tsy mandeha ty intsony chérie. Ino ma bazary nataonao ty? Rony hena sy tô e ato. Ay. Zany e raha ambarako za fa tsy mila zare mandeha tô eky. Regny fa tsy mandeha ty intsony chérie. Oa zalah na zalah mba satriko tambitambezigny. Regny fa nitoravako, natako tsy agnatin'ny zanako lasite. Ao zany baka tiako aminazy. Ara volagno amindre kagny, za tsy mila zare mangalangala hofantragna amin'olo aby re. Gadraiko zare ko mangala zany gadrako. Ah, reo tsy efa nivolagniko zareo ka, tsy saiko jareo tsony ny mitaky hofantragno eh. Ah, fa zao eh, tombon-draza bôko hainao mianatra amin'ny université izy amizio, ah, ohatran'ny nangataka fanampiagna izy ke asa na afaka mandefa vola aminazy agny malôha na. Aha, tsy miboaka vola amintsika ka tsy miboaka na ny pity na 500 na 50, tsao ana mbola magnome ho azy. Ary matoa ery santal ndry Clotaire agny voatora, voatora miaraka aminazy koa izy. Ke tsy hihinan-kaniko zany izy amin'ny université akagny, lavitry koa ny tany akagny tsisy havana e. Demerda izy, demerda. Ataovy regny ke na mandefa vola akagny. Alaiko vola jiaby am coffre akao, la clé aminah. Ya, ok fa voaray zany. Ary nandraho henantsika tô fa zahy mbola misy raha tao e! Anah mahandro niany. Raha mba eky andoko raha manan-janany. Ya, raharahako fitiavagna toy ke. Tsy maintsy atao fô toy. Indrindra indrindra hamelo môtro zany fa ela tsy namelomako môtro zay e. Ndao atao zany fa le hoalahoala am tragno ty mitsy za fa ko masikatso za mandiniky raha zay. Ah zalah, regny ma problème ny rahalahy ndraiky ranabavy igny an-tanagna agny, tsy tian'i papa zany zare ze tsy era mahazo zare, ary zare igny moa ray aman-dreny regny moa fa naty, Fa za zoky be baba raiky amindredy zany tsy maintsy tsinjoviko aloha e! Satria moa matetiky olo baba raiky zany tegna havagna mihitsy amizeo e! Fô na de zany haloka za handeha tsy maintsy hagnantso kakanakahy aby regny za, ery kalanoronakahy ry dadibe mbola antsoavigna izy regny fa ah zalah! Mikoeza aminare dadilahy e! Mitongava re fa misy zavatra dinidinigny hely ato, hiala tanagna tombondraza, mba ambarà ny marigny. Aza vonivony, zavatra jiaby miseho agny afa hitanare zao tantara aminakahy fô hiala za hande vonjeko ramazeur anabaviko ndreky rahalahiko zany. Andane e! Naregny cake, akory ny fahasalamagna? Ya, tegna tsaratsara za ato dadilahy e! Ya, anah moa handeha zafikilahy, raha ambaranao ny raha kagny afa ratsy e! Ary tegna mila mitandrigny anah moa. Ratsy fagnahy ny kelinare io ao. Izy koa fa avy any zafikilahy ny raha ho any ny tandremo fa na ndraiky emeky famantarana. Izy koa mafanafana tahaka latsaka ny raha ho any ampidraho zafikely. Ia, tegna misaotra anao dadilahy afa are mo mamelogno zaha mikarakara zaha agnatin'ny kivô misy zaha toy ato harahigny zany. Fô manankory ndraiky mô dadilahy fahitavanà mamakely io? Tsy ndraiky handreraka levier-nay izy io? Ary tsy possible aminakahy baka zany za nandre ny toravany azôvy olo hikolokolo azy hantitry. Tsy mety aminakahy zany fô alamiko zany avy agny. Ia, tsara raha tianao ho azonao, ary tegna mazava be, ratsy fagnahy ny kelinareo za. Tegna mikôboko e, magnano rôsirôso. Ke anah ndraiky moa zany zahay ô, miaro anah fogna, mangala honogno magnaraka anao andro amin'ny aligny. Avy eo ambolako vôla ke hariva, alainah tana saran-dalagna. Ya, tegna misaotra anao Dadila fa mbô tovinareo ny hitanay e, na manankôry fanafody someny ary tokonakahareo. Tegna ataovinareo hitany. Afotero aminazy raha jiaby tsy manjary atany babanay mahatonga babanay tsy ho tia zahay io. Ia, regny jiaby igny zafike e, aza matahotro, zahay mitoko sy ny herinao, zahay tô magnatriky mahita magnamoho mahita fogna, zahay ny tompony tanagna, zany e! Ia misaotra dada e. Ary tsaratsara zafikilahy e! Ia, dafa niamandry. Andeha zahay fa mbola misy olo magnantso akany. Ia, mbola amin'izay tonga dia efa andeha hagnano réservation fô hiainga tombon-draza hiala. I mama kely tako mahita za, hitany boka za efa tsy eny, zany mba olo nianatra e. Hitoravina amin'izay zany zahay jiaby hoe ke andovandova raha ao, tsy mety amin'ny tombon-draza zany, tsy maintsy zahay zanany mandova io na zare mariazy zany. Oa, ary na zany fa mantsagna vao mody. Ia, mbola nisy tany niboako. Afa voasasa ma lamba nirakena regny? Eh, mbola agnaty koveta aka lamba regny. Mbola tsy voasasa fô ilagna ny nandianako zay. Ana tsara nivolagna hoe sasa lamba e, tako fa anah ko nianasa azy io a. Ana manasa lamba re, vita sasanao mahandro ana, ave mamafa tragno, zany hasana ze manomboka lagniny any. Ha! Ke magnino moa anao ko anao magnano raha zany tsendriky maloha hay malala be ohatry za to nde nasa lamba avy eo ande hamafa tragno zany e! Zany anie hasan'ny vaiavy zany e! Ehe afa tsisy commentaire afa izy ambarako anaze zany. Oay zalah, ke anah zany tsy raha tanàna fa za hagnano raha asa aby zany, magnino mba samborinao ny sasany de mba za magnano raha hafa. Tsy regninah mora volagniko zany afa tsisy commentaire hoy zah anah magnano raha nivolagniko jiaby te regny ataovy zah fa ndoandry zah hizaha tele. Ya e, tsy magnino fa ta fô zany. Anah anie tiako e. Koa fitiavagna zany maloha tegna mahampy. Tako angamba fa tsy tiako mampahory saigninao ndraiky apoaoaoa antsika isan'andro aketo. Zany edy e! Ave za kofa tafandry masaka hanigny njono za e! Ya! Oia! Aiza tako voalohany am raha reto? Itsitronotro? Ah! Aleo ho sasa lamba maloha alongoko clean nareo lamba reto tonga de efa milogno ary za mamely motro magnahaka vary sady mamafa trano za vary mitotry. Ah! Mandra-pahafafa trano vita efa mandrokotry lamba za avy eo. Vita kabary. Tsy magnino zany. Aleo atomboka raha zany fa manjary taraiky be eto. Antegna zalah ho lasa ohatry mpiasa akato. Na nignenako eky na defa zanako regny agny e. Ah! Sady regniko tato ady lava koa tato. Ode! Ode! Ah! Mandroso! Ha! Papa, raha nanankory ndraiky papa karaha manasa lamba amin'ny andro mantsagna jiaby tô, ary aiza moa mama kely? Ah, nankory aly mbola tsy atao ngiah anao avy avy agny? Mafy regny za bka anah papa eh, anah olo fa hantitry magnania mbala sasa lamba, karaha olo tsy manambady. Eh, mamanareo tsy de salasalama izy mandry antragno akao izy eh, de tsy maintsy za magnano tambagna jiaby reto eto eh. Ary aiza moa ery Clotaire ndraiky Chantal papa eh? Ah. Zareo efa losy nanambady agny aby zareo. Atsia, losy nanambady e! Losy nanambady e, fa niova koa ny raha akato e. Heverin'ny Papa tsy haiko doko zavatra jiaby efa miseho ato, zanaka toravagna, vaiavy aminjay hanjaka am fanagnagna aby reto, ndraso fa tsy mety aminakahy raha karaha ty. Ana karaha lany fagnahy. Mandroso an-tragno. Ia! Ary aiza moa mama kely? An-tragno akao izy io za. Mandroso, mandroso fa ao izy zay. Za mbola hikobagna lamba reto malôha. Ha! Babako anie mpijeligny karaha ty. Izy matin-jaly mamelogno, viavy ndraiky fizahagna film fogna. Ha! Tako mahita fesagna aminakahy agny fô ndraso. Ode! Ode! Aha! Azovy eky zany e. Mandroso! Mama kely, salama anao mama kely? Oa, tombon-drazagna! Oa zanako ô, fa avy zanako e, karakôry e? Eh eh, mahatsiarotsiaro re agny e, tonga koa. Humm, aiza vao an-dalagna? Ato izy. Le tsiniky izy toy ato e! Fa ianao ma diato ma raha tampotampoko be ma izy tô. Izy tô kony raha vatagna fokony agny fô, menimeny jiaby aminare tô aby e, babanay moa afa antitra io, tsy maintsy vangivangiagna matetiky e. Ia, tsy magnino na le tsy fô. Hum, ty tsy maintsy vonoiko ty satria izy zokibe amindre. Tsy maintsy atako hevitry momba ampiala i Kato koa. Karaha karaha lasa saigna ndraiky anah mama kely. Raha nanankôry? Ehe, zay boka karaha mbola midorodorogno tsy de en forme loatra. Ary zay hitako hampiako papa fa zay boka tia hinagna eh, tegna tia hinagna zay. De izy manasa lamba za ndraiky hisarompaka hikarakara loko basy mama kely eh. Ah ya tegna mety zany eh! Ntsony fa zaveko fa masaka hanigna eh zany? Hein! Tegna viavy tsy manjary ty fô tako mahita za tsara izy ty. Hita ny tombondraza fô tsy hainy. De mba ino ma raha azoko hagnampiagna anao pape? Eh! Efa vitavitako loko reo rô efa nasaka donc alalanao hely fôna môtra am vary io de vita raha jiaby. Ary enà papa tegna Mangala mangala place le na mbô mantody fô hitako reraka na iny re tegna fa tsy magneva anah kony pape ambilafo eky za hagnano hasana jiaby tô malôha za fa havy reto anjarany zanaka reto fô tsy enah fa hantitry be magnanio hanasa kapila handoky hanasa lamba. Eh atao magnakôry ma izy ty anaka fa tsisy ologno koa eto koa tsy za baka. Neninareo aho tsy de salsalama loatra de tsy maintsy mitsangana lalahy be oe magnatanteraka adidy fa lamba ty moa zany efa fa vitavita izy ty ke za saka avy andeha namboatra couvert amin'ny latabatra akao hinanantsika fa andro miha mantsagna a. Andraso verantomindrazagna tô hagny asiako fanafody. Kalefako ologno za momba raha natiana fiatsarambelatsihy fony nahy teo. Ato tragno misy zare. Ody! Ody! Azao za santary tsy ndraiky hitombon-draza karaha feo nazy zany ndao ampidiro jany aka. Andraso ny dizahako. Mandroso ô! Ah zalah! Akôry reo ato ô! Mazoko be akôry e! Mandroso ô! Tampoka taminareo dônko fa viako dônko e! Tegna tegna tampoka taminay e! Ravoravo mihitsy zay hitanà zay nahita anazy ako be e! Ah grave raha ato e! Aya. Manterantera malôha fô avy eo miresaka. Ka ino vaovao rangoela bave? Ma ato e! Ato tragno e! Magnano tô zahay ôkato mafy jaly e! Ah ary mbala tsy sery mbala tsy sery levaly ô karaha fa regninay ta ô losy nanambady e! Ma nanankôry? Losy nanambady zany e zany raha regniky tagny. Zany o zare ta? Ya. Malefaka e! Ato tsisy zany e! Izy io ato tsisy zany. Bon zao raha ambarako reo e! Za io mô mandalo be fô zany aminareo tô fogna fô mafiregny za papa kao e! Izy eka kone manasa lamba, talignandro tsy talignandro, sarom-boahany sasy kapila, loky, mafiregny zala papantsika e! Ino ma problème tegna nanoravana areo tao mba tantara aminakahy edy. Humm oui zany kilo papa e mandrapahamariako teninah zay aloha za sy mahagaga za e papa ka mahandro ndriky manasa lamba. Humm papa nanjary nagnano zany tompon-drazana. Ha! Mbô tiako mbô mandalo hely agny baka anah bavy fô mafiregny ze kava tegna fa miha antitra e. Ya, valiagna koragna teo i le koragna ambany ao anao anie tsisy vandy jiaby e, tam telephone igny. Mama kely aloha tegna tsy tiantsika. Nao na zany mety tsy tiany fankahalana amin'ny tsara velatsihy fo izy aminao. Ary papa aloha hitako niova tampoko. Nanjary nanombe tsinontsinona antsika zanany zany amin'ny raha tsisy dikany. Za aloha tegna mino aloha zoky be hoe mety misaoma hody mama kely io e. Saoma fanafody ratsiny fô. Tegna misaoma hody. Fa io tsy miasa amintsika, tsy miasa amintsika, tombon-draza ty. Satria aloha papa hitako tegna niova tampoko e. Fitiavan'i papa antsika jiaby zay, zay rangah o tsary tsy azo. Eo neny niany izy nivadiky. Biby feky am zanany nanjary tsy tia zanany nefa tombondraza zanaka zany ny raha tsara e ah raha mahalala fa na omby regny hitanao nefa biby ke mbola tia zanany sendra koa olombelogno be nanjary tsy tia zanany tegna antsika mila mangala ondraha fô tsara aloha fitongavana azy eo antsika vorivory ato mandinidiniky zany fô tegna grave raha to e. Papa kony tegna ndesiny mama kely misangana e, izy fô migidy raha jiaby ka. Bon, hitanao raha lasa ranabavy e. Hitako ny hevitry anarô courage fôfô fanagnagna babatsika io mba hitanao baka zaza ny matoa olo mianatra amy université zagny mba olo hoe tia karokaroko lalim-pandinihagna zany e na zare mariage zany tsy possible ho azony jiaby tsy maintsy hazontsika fô indrindra tomobily reo tragno baka maro tsy possible zany e atsika zanany malô tsy maintsy mahazo zany raha fa ampoiziko eto zany fô Aza malahelo reo fô velontegnanare amboary tsara fogna fô fa tsy ohatrizay eky hidôny ambony tany fô fa reraka zo hafa mafy courage anareo. Zibo zany boka zoky be raha mbola ho avy raha za raha volana teo fa le tegna mampiasa anao za zeto iny le velontegna neniky zany koa tegna tsisy raha pareko ne zay mbola tsy miasa vola tsisy vola vangavangananay raha madinidiniky tegna sahiragna anao zay e sao de mba misy vola hely aminao zay kony mba tsy hainy hanatsagna ze hitana zio e. Tsara ny ratsagna. Ya, direct amezagna vola maroha maloha reo hinananare aminy hotely fô hariva koa re mahandro e, ty 600 mille e. Ya, tô Chantal vagnano raha metimety akagny e, antsika ke mbola tsy siô, vagnano siô ny kaopy aveke lasiety aroa aveke kapy sôtro aroa. Ma misaotra zoky be oe. Ke na ze moa zoky be moa hihinagna aminay tô moa sa hody amin'ny ry papa? Za hody amin'ny ry papa fô tegna mafy regny za mitsy papa kô ka tegna mafy regny za fô mbala misy koragna koa antsôviko mangingigny izy tsy agnilan'ny mama kely anariky izy ana ze nagnary zanakanah regny mô anah mô ho antitry hoe vaiavy hidôko aminah fogna samberanah hoe fitiavany anah mô zy fa tsisy hi-profiter fanagnagna aby regny fogna zany raha ambarako azy tsy marigny? Tegna marina zany. Dikany za za boka anontany Rahely na ho zoky be. Aha. Dikany ataoko tsara nambaran'ny papanao hoe zay nitoravany foana tany nanambady zany araka ny volanao tamin'ireo anabavy teo. Megnatra baka izy araka ny fahitavako raha io megnatra satria tegna tampoko taminazy mihitsy fa viako io. Dikan'izany hoe tsy de kinian'ny papa nagnary zay fa noho ny kôtrikôtry maha EGK tsy digny zany mahatonga izy nanapa-kevitra io e. Antsika mila mitaha marigny e. Mila magnatogno. Ze raha metimety fô tegna grave raha ty. Oa papa. Indesy mamakely misangano za. Toa tsy fatan-draharaha magnantogna papa zay kinanjany nanasa lamba, mahandro, manasa lasiety zany latsagna e natany zigny e. Bon zao izay za io mô somary fa mandehandeha mô fotoagna io somary fa mantsantsagna hody ke hanatranitra farany hitodiky aminà ato malôha za ranabavy. Izy kôfa ôhatra andro hafa agny kôfa misy ery valilahy agny mila mizaha ôlogno manan-draha afa hitanà mô ôlogno amy tanàgna eto tsy zay ôlo manjengy jiaby poerapoera igny tsy izy. Izy koa fa olo hitanà izy magnano sérieux aminao, vognogno tsara be ho isankatia anao, itiavo, avy eo mila ologno manandraha koa zany izy. Izy koa le regny le poerapoera aby magnano magnantsognantso amy tôbily ndraiky môtô i, tandremo fô vandy regny e! Zay! Iazoko be ô i regny hanitra anah teo io, matokisa anah mô zah tsy tsy hagnanognano foagna zany. Ao, mitodika amin'ny zandry lahy ato koa za koa. Zao tany le zandry e! Izy kôfa hikamarady hôlogno, mila mizaha hôlogno mbô manamanan-draha. Ana ze zany afa mijaly. Hizaha namagna koa mijaly, tsy izy zany. Za te baka zany nagnanjany baka zany za. Za zany tegna mampiavaka tombon-draza amin'ôlo zany za. Za zany kôfa mijaly za, hôlogno ataoko kamarady igny mbô zanak'ôlo manan-draha. Haiko fô izy kôfa tsisy baka za tsy hodigniny hizaha za foagna fô. Tsy marigny? Atsy kone zoko be tsy zanak'olo tsisy raha e. Le vie kone managna e. Ino mahatonga anao vôlagna zany? Ka efa zay baka zany le zavatra nataony igny a afa hitanao igny are zao moa afa nariany. Ya, ya zany ndreky aloha zoky be e. Misaotra amin'ny fagnanaragna fa fa ho hitantsika eto tohiny izany fa zay tsy maintsy agnaraka teny. Aza lahy mbola aminjay anditry ny tragno ato fa ah. Ah tsara fadogoavagna anah zanako e! Atsika io fa comme commence hihina. Commence hihinagna sa fa homagna za mandroso anao tomboraza pitrapitra ameo CG dizy ramamany. Ah zalah. Aketo anah mihinagna am CG raiky i hagny. Ao pitrapitra zalah. Raha avy taiza manah to? Za i avy nitsangatsangana hely zay. Ao antragno anao fa aza mamahiny fa antragno tsika Ya milaha mango tô alaigny sotro tô agny. Ya aminany ao. Ha. Raha lalatsika ravinanto. Asa ny kolo za zareo amin'ny université baka fa hainà foana. Samy latsaka sotro be akia naro ah. Ndao mangala sotro hafa e. Mazotoa afaka re papa fô sady zay moa fa voky laninare lanintsika jiaby. Zany eh. Anà mihinana. Eh mazotoa fa re mama eh, za zany hantotry ato am salon ato hizaza film hely fô. Ary anao migiaha jus glacé fa hitako mafana anandreo. Ah mety aminakahy ndraiky zany mama kely eh. Ya tsy magnino giahy. O ara jus nataoko tsara jus niany. Mangala verre ake, tô hagny araiky, tô verre anaty. Ha! Karaha latsaka koa raha tô. Eh tsy magnino tsy magnino fa i boka raha fa vaky io tsy raha magnino. Ah! Mazotoa afaka re papa eh, za nitototra ato feky eh. Ya ya, za tsika avy eo misy sady mikoragna tsika avy eo. Moa latsaka la verre igny eh, nefa igny edy le nataoko fanafody. Eh! Mbola ho azoko anandroa. Humm! Afa igny raha nivolagnin'i kakanakà regny, kôfa latsaka sotro izy aza homagna, tsy vandy igny e! Higiaka rano am vera koa za latsaka verre igny vaky, tegna misaoma fanafody gasy fô andraso anaovako azy. Mafy regny za alou papako ty e! Mama kely homagna ron'akoho saosy ritry menaka, papa ndreky homagna rony laoko birano be miry feno mafana ty. Mafy regny za fô i mô. Fitiavagna zareo tô moa sarotro idiragna malôha ary hita papa fa tegna resy. Voky e, arognona kapila fa zay andeha an-dakoziny eka agny. Ya ya, andraso fa ahoro kapila reto avy eo. Za ndanindany rô tô malôha. Rô-na tsy mila kitigny fa mbola hoaniko haligny. Eh, za tsara mikitiky rô-na fa lako maiky birano ty foana hoaniky. Ah zay, avy eo rô-nakà eka jy tsara agnatin'ny agnatin'ny baio aka. Ya ya. Zay gadra lakile o, sao de rô-nakà fa hoan'ny tompon-drazagny io. Ah i tsy magnano zany. Eh, asa horokoroka kapila reto fa. Reraka za zany eh. Ah, aleo zany dia amin'ny salon antsendriky hikoragna amin'ingahy igny fa tsô izy tafandry mantsagna ao koa. Oa, anao ma tsy nizaha télé rô? Ah, karaha fa nidorigny ndraiky koa nizaha zany ambony seza tô papin. Eh, anao teo koa nitako fa nizaha télé baka anao amizay anao tsy nidorigny. Nizaha fô fa tafandriko eh. Ka ino vao varango hela papa, sady tegna tiako za io mba managna ko lazaigna aminao papin, hela ma atsika tsy fanôjy. Eh, alefaso, alefaso fa zay edy lera fikoragna zany mamanao igny raha nandeha nandry. Koragnantsika mianaka izy tô papin. Aha. Za hitanay boka hafy taminay ry. Zandry lahy ndraiky bavy tagny. Ha! Mangory? Avy tamin'ny rahalahy ndraiky ranabavy tagny za, tamin'ny Clotaire ndraiky Chantal. Oay! Hitanao aman-tragnonjare? Hitako, hitako tragnondre. Niresaka zahay tegna agnisan'ny mafy regny malôha zare papa. Eto indrindra hitodihako aminao. Zare malôha papa malôha tegna zanakanao zareo, anà kô hantitra ekeo. Tsy maintsy fa zare hikarakara anao. Aza atao magnania zareo na maro koragnan'ny mama kely na ino, regny hikolokoloana hantitra eky. Tegna mafy regny malôha zare araka ny tretrendre tagny e. Ataoko fô fa tsy kabarigny aminao ko zany fô afa hainà zany. Ya, marigny zany zanako ary za efa nandefa saigny lavitra talôhaka anao am raha zany. Aha. Fa le problème eto anie to mirasa tsy araka anao mihitsy e. Aa. Tiako loatra baka vadiko iny ke. Tsisy fialagna mihitsy zany za amin'izy ke ary zanako regny tsy maintsy hitady za fogna ary tsy maintsy ankilako fogna na de nalefako agny zare. Ka zay papanay e! Vady zany mahay misaraka fô zanakanao tsy afaka hisaraka anao. Ah! Ajanony manao koragna zany fa ohatran'ny mangagna mihitsy lohako mandiniky raha koragnina zany. Fô ho za papa edy e! Aha. Tomobile araiky mini bus sprinter igny afa ninakahy io fa sao de resy-pitiavagna anao amaizanao mama kely fa za tsy magneky fa ianao za tanagn'olo baka. Ka zao anie izy zanako lahy e! Aha. Mbola tsisy zara lova mihitsy maloha aketo aminare zanako. Tegna mbola tsisy lova azoko omena are mihitsy maloha. Za mahita raha tany mama kely io baka ndraiky karaha tegna nitio zaozaho ze kato papa. Tegna tsy mety aminahy papa e. Aza matahotra nareo e. Fa taloha ka za mbola tsy nanambady azy mbola tamin'ny mamanareo efa teo raha reo. Iza anie avy tafara e. Ino ma raha makoropaka anare amizany? Ya, eh tsao fo baka. Ya, misy vola hely zay aminakahy ato omeo an'iry Clotaire agny mba fagnampiagna zareo. Tegna araraotintsika mama kely zay mbala mandry fô niany koa hitany koa. Ndraso ndraso alaiko. Tô ame zare vola tô. Tsy haiko na otrino isan'zigny agny na otrino. 700 mille izy tony e, 700 mille. Ao mahampy zare zany, raha mivanga vary fôtsy zareo. Ary tsy tiako zareo mitidaka aty matetitetika fa manjary sôsiko raha hafa koa avy eo. Ia. Ia ary zany ndray mindregny papa e. Ia ia. Ô malakilaky anao bavy e. Ia avy za. Moi hitanare hitako taro hoe makeliny tongor comme chauffeur ny sprinter antsika io. Zany? Ia. Akory zany jo? Afa io edy e! Chauffeur magnan'igny handrantoavagna handatsagna levier-tsika. Chauffeur antsika izy io. Ia hoe mahoroko lahy zay hoe masonakahy roretina hiny. Oa tegna lefaka e, miaraka mpiasa eky. Tegna olo tsy nanjarin'ologno e. Efa lamaodin'ny mama reo amizay. Fa zao e, adidinare magnambara razan'ny papa agny e. Zany tsy maintsy ataonay tsara filazagna am papa zany. Tsy maintsy ambarako papa fô zany. Ha juste mahatsoka dignako ty marigny misy vola namezan'ny papa za tagny e, soa ihany mama kely tsy tao, ino ma kôta tsy azo vola tô, 750 mille. Ata ino moa izy tô? Hivanga vary zany ireo e, manaova velon tegna manjary, charbon tsy adigna, bazary mbô miha mitsitsitsy e. Ya. Tsara bengy fô isan'andro rombengy fô lany baka vola. Ah sady zay andriko neziko be fa tsy magnano raha karaha zany e. Fôtony zay hitanà zay tegna efa lasa olo geda aloha satria ô tegna efa nandiniky am'le vola hely am-pelatagnana, tsy maintsy mizaha hevitry mampahatriatry azy. Ao fa marikitry mô tournakahy zao e, appel ma zany mandeha zany, za doko fagnaraka fahatelony zany, tsaratsara be reo e. Ya ok zoky be, bon voyage. Bon voyage zoky e. Fagnantsognantso ake fô izy kôfa misy raha tokony hikoragna. Ok zany e. Oa Santa, ino marina volagnina teo igny? Izy zany no za hitako tarô makely nifagnaroko tamin'ny chauffeur sprinter antsika regny. Zany? Ke anah ndraiky moa tsy hitany anao tamin'izy nioroko lalahy? Ehe za ndraiky tsy hitany, za ze ndeha agnambara papa za ze avy ato. Zany eh, tegna ambarambara fa anah ndraiky aza magnano hitan'ny makely na mamosa zany fa sao de ampiditra olona hafa koa. Za boka tsy hagnano hitany zany, za tsy tia malo aminazy igny. Tegna ataovy tsara filazagna am papa zany fa zany fa tsy rariny dôko e, mety matoy lahy fa ndraika de mizaha ry zalahy matantanjaka ary tsy mety zany e. Papa ze raha tsy raha mahay raha magnano iny, mandry fô izy an-tragno akagny. Sady papa io tegna fa mafy regny feky, tegna mafy regny e. Ajanony ry sasalambana fa zay misy raha koragniko aminà. Ya ya, tsy magnino. Lasa nitotry hely aketo amin'ny seza hely tao. Ankoragno amizay hoe? Ah, nankôry edy zany? Zay tegna bikibo e. Zany? Ya. Ha, tsara zany. Io izany zanakatsika voalohany io ka tsy maintsy ataontsika hevitra tafita an'io moa satria zanakatsika roa itambaragna. Ya, tegna marigny, sady izy koa ndova raha JBK ato. Ya, marigny izany, izany bôko tsy azo famaragna satria izy no zanaka tokana amin'io fotoana io satria sasany regny fa nabôniko agny. Hein, kô mba hainà izy tsy zanakanà fa zanaka sôferantsika igny, anà gaga te. Ma, mandry eh! Re tsy maintsy hasiko fo fananagna jiaby re, nen zanako. Hein, dikan'izany manomboka zao anao madame tsy mila magnano asa mafy eky anao eh! Ambilà za magnano bazary, mamafa tragno, magnano raha jiaby eke jusque fafa tokotany raha atanao, mandry, monjogno, mandeha mitsangatsangana, tsisy ankoatran'izay. Ya, zany mihitsy tegna tsara aminazy. Fa atazoa marina zanakatsika. Ah! Raso izy rehefa tegna manombonomboka eo amin'ny fahadimy vôlagna eo tsika mandinika azy. Ya, zany izy e, vaovao tsara zany. Za aloha handeha bazary e, ekena. Ewa, ino raha tana bazary akegny? Anà aza mandehandeha ho za fa za mahavita zany. Za raha salakady mitsangatsangana mandeha akagny mbô mizahazaha raha. Ah, ok, ok, tsara zany. Ya. Ah, za handeha midady masigna egny e, satria za ze efa by kibo, izy mila hoe ana miteraka ozy izy ambilaza andeha akagny zaza hely. Ody! Ody! Ha! Hagnino aty koa? Papa ko la femme quoi hoe tsy mbô zagnanana mbô vangivangian'ôlo. Eh, efa nivolagniko tamin'ny tombon-draza tsy mila mandehandeha tô are. Hagnino aty koa? Aza be ko masaka be magnanjany eto papa mbô tandrigneso raha diako. Eh, ino raha dianao ino? Vola tsy nahampy sa nagnankory koa? Vola fa nalefako amin'ny tombon-draza agny. Eh momma kely balô tsy ka. Ah, izy loso nandeha bazary agny izy. Zao izy papa e, mangala honon-draha anao amin'ny vadinao igny e, hitako mama kely igny nifampioroko tamin'ny chauffeur-n'ny sprinter antsika igny, masonakaharoa reto nahita, horiko lahy zay oe, anah mangala honon-draha am'zy. He, avy koa anao ndraiky endrikendrika anao. Tsisy resaka endrikendrika e papa, tegna masonakahy nahita. Aiza mavandy eo anao. Sy. Magnanifo atanare mizaha raha ampiady ampiolagna eto. I tsy magnanjany tany iny chauffeur zany tany iny na izy mikarama aminah. Oa zalahy e! Za tô tsagny nagnano raha nagnanjany e! Mbola vosambako papa. Zay tô na tsy tianà mbô tandrigneso raha koragninay tô. Hum! Za malôha tsisy inininona azoko volagnigny aminao momba zany e! Ke na zay zany papa tsisy décision raisinà momba raha nikoragniko teo igny. Raha tsisy porofo zany ma ino ma raha volankianao amizany? Raha tsisy porofo anie zany e! Aô ya papa mbola ho hitanà baka izy zany. Tegna tsisy porofo ny marigny ndreky kone fa mbola ho hitanà fô porofony. Oa, are zao vôla mandehandeha ambadika agny zany, tsy izy nipody ho azy zany? Ma, nagnadigna vôla e. Oa, anao ma tsy ninday vôla, mangala aka fôgna. Ary ino ma raha tany Santal? Salama mama kely. Ndam, ndam zay anao Santal mandeha agny fa mahakamo be mandinika anao eo. Aô, zany izy papa e, mangala honon-draha fôna, za handeha. Ino ma boa nikoragna mangala honon-draha zany? Ehe, tsisy idirana boka amizany mama kely. Ehe, mila haiky raha zany, ino boa nikoragna zany, tsy efa nandoto zahana zay? Humm, tianao hoe mokoragnanay teo igny, tianao hoe. Ia, ambara za. Anao miaraka am sôfera na miaraka am sôfera. Za edy raha tianao ho regny. Zimo zany, nangala versement za fa diso hevitra na zany. Nangala versement o, nangala versement sady mioriko, hitako ny reny oriko be igny e. Mandeha agny anah miboaka a! Tsahana niany amezamezako ake, zaza tsy manjary hoany. Izy zany papa e, regninah koragna igny, tsy tanà zany toavany, andeha za. Ia, ndao minday, ndao amizay anao. Za fa mivolagna aminah, za tsy mila zaza re midimiditra agnatin'ny tragnonaka ato. Ia, na nahazo vola anao, alaivo tao de ndao anao mandeha fa za hikarakara loko koa za ty niany. Fa zany raha nambariko anao e, za tsy mila zaza regny midimiditra ekeo aky. Ya, regniky zany oa. Ah, dikan'izany hitan'i Santaly raha igny. Tsy maintsy atako hevitry hamono babandre malakilaky. Misy azaoko fananagna jiaby tô ary ny neny zanako koa. Ato ny tragno dady mahasalama e. Humm ary toa mora manandraha be magnano tô humm aza afo tragno vato, tômôbily, ery sprinter, ery katikaty ato aby jiaby ary nankôry mô voan-damorona re. Humm namokatra e hitanà zeto fa vôlagna araiky. Humm tsara zany. Izy mila vonontsika malaky e sô de fô zaha bôgny ne lôka. Satria raha jiaby efa hainy zanany, atsika mila mamono izy malakilaky atsika. Zimo zany, zany tsy ela amintsika magnano zany. Ary aiza moa lambanazy? Reto agny lambanazy reto agny. Hitanà reto ahody reto fa fafizo amin'ny lambanazy. Avy aiza aiza koa moa tanendry any? Amin'ny koboany hely tanendry any. Zay nefa ela tsy fandregna araiky. Humm tsara zany. Fafizo amin'ny tanendry any koa reto ahody reto. Ya mbaiza za mafizo tô. Ary enà za gaga raha ohatra mahita azy gila i fanombohan'ny fahafatesagna anazy. Gila? Ary manankory eky izy koa ôhatra hoe mandeha mangery mandeha mamano. Ih boka ndraiky tsy maintsy enà fô mitantagna azy zay tany omboany na mandeha na mandeha tsy maintsy enà fô mitantagna azy. Wa zalah raha mbô ho efako izy ndraiky tsy hela izy afa maty edy. Tsy maintsy sorosorogniny magnanjany malôha izy zay avy tonga amle tanjogno irinà. Izy koa tonga de efa tamy maty tampoka baka manjary heno zanany reo anà namono azy. Ale malôha ka taritsintsika amle fahagilagna malôha. Ah koa zany ko ndraiky mampety ahy tsy magnino e. Fa le hevitry tsy aizan'ny zanany vao boka tegna tsara aminazy. Ary zanakanazy reo tsy maintsy mahefa le zazankibonaka tsy nihinazy satria tsisy raha hitovizany aminjare. Za baka fa tsy mikonty zany eky na hendre na tsy hendre fa za mila izy maty fananagna jiaby ninaka. Eh ho azonà zany ary tanteraka tanteraka aminà koa zany. Oa! Ana miditra karaha tsy mahankôgno. Ha! Ino ma tokony hidian'ny kônkôgno amin'izany? Ato ko ny tragno anahy e! Ha! Za reraka avy magnano bazary kay kônkôgno oa! Ato ma misy ôlo? Mbola tsara madama? Mbola tsara e! Za dôko mangata-dalagna. Oa! Raha nilefa zahay moa sa. Tsy milefa anah fa ela nanterigna tato. Eh, ya eh, mbola mikarakara kony eh! Ya, magnaraka koa e! Ya! Veloma e! Angatahogno tsaratsara le zavatra. Hoy iboka tsy maintsy tsaratsara fô. Azovy ma igny ologno igny ramamany? Ah zigny namako zigny. Zany ary zigny karaha fa soarasoara. Olo be mitanagna baka regny. Ary ana mba nafeno dignitry be tô tsy mba soloagna. Eh za teo koa fa saika hanasa volany andoky eh. Aha ambaiza zanga lala mba soloana. Ya, nda alaivo sady za saka fa tsy tsy motraka eto za amin'io. Tô eh tô, tô lamba sikinina. Ya andraso alako le aminahy tô i. Ke atao manakory ma fandokisagna lako ty atao sauce sa atao friry? Hum atao friry eh, atao friry. Mouah! Raha job mahandro sa nagnakôry? Karaha nahisiko tany jiaby. Ana mora ho lefaka andro matsagna jiaby ke mahisika aminah. Ah tegna marigny zany? Hooy! Hay! Aiza varavarana zany aiza? Ah marigny nahomby raha ngila mazia. Oa! Raha nagnino ma nahi? Eh tokony raha tsary fa azo za raha magnantoa i. Ah za angala dokotera fa tsary fa azo za toa tegna marigny. Ah ia ambesa zany tegna la dokotera. Ino eky raha nahazo za toy e. Eh varavaragna farafaraiketo varavaragna igny zay. Tarito andeha am fandriagna malôha za za ho andry eh. Hum allô allô. Moa. Oa anay niany ho lavo edy e. Toy agny izy toy. Moa mbola aketo malôha za ndana mangala dokotera. Ah manteraka eto. Ha anabaka na te angalana dokotera moa tsisy lalana hahavotro anah. Hum za tsy nengala dokotera zany karaha handany vola foagna. Vola ke ho lany koa. Ody! Ody e! Ha, karibu, ino ma dina atao e? Aha, zay iny atry lamban'ny papanareo e, sasanare. Raha misy ino? Anao ko ny vadiny tokony hanasa lambanazy e. Za tsy nefa hanasa lambanazy toa ko tsy sasanare, roako agny. Ara ino fa nangalagna anah toa e? Tsy hagnano tsy karakara azy. Tsy haiko e, za tsy nahefa. Ya, avilao hoe basa e, hanasako azy. Igny ne iadanay e, tsy maintsy karakarainay raha mahakasika azy. Tsy maintsy sasanay tô. Oa, azy tô karaha mampimandrika e. Raha misy ino moa agny? Ya, ah babanare gila izy ka. Oa, raha gila nagnino? Ino raha nagila azy e? Eh tsy haiko e, ah izy nipody zaza mangeregny kilaoty, mamany, za tsy nahefa raha magnanjay. Ary resaka manan'aigna re tokony mangala lamban'ny babanare ka sasanare. Tegna tsy azoko mihitsy. Ko masy tafiriagna moa izy nagnano raha karaha zany e? Tsy haiko e, ndà mamangy ze ka mahita azy edy. Ya, tsy maintsy nivangiagna zany e, nde le honogno raha nahazo azy. Rangahy babanare nitovy zaza i. Ha, raha nanakory loatra eky papa zegny, tsy ndraiky nataon'i mama kely igny hody, hivonono feky papa e, ha zany aloha tsy maintsy. Ambaratongon-drazagna zao de zao antsoigny izy fô grave raha zany e! Efa nangereniko loatra olo keda be karaha igny. Ary ndraiky mora mampanjonogno tao ambaravaragna ake. Ary sakin-joviko moto na io mandeha aiza? Mbola tsy anako moa tompony saky, sakin'ny papa anie io e. Ma sakin'ny papa marigny lazindreo e. Ary aiza moa izy io? Agny amin'ny amindreo agny. Ina tery mama kely teo saky. Raha nisy ino, nanankôry ino problème? Ha, grave aloha e. Kila zany papa akagny, tsisy raha vita, magneregny kilaoty, mamany am-pandriagna, tegna grave aloha e. Nagnino? Izy zany ambarako ana jiaby teo igny e, tsy haiko ino olagna mahazo papa ao akagny fa tegna grave aretignazy fa araka volagny mama kely teo e. Raha gila nagnino Zagnahary e, maty antsika tô, raha nisy ino? Tsy haiko fa mety nataon'i mama kely igny hody aloha zany e, zany mahatonga izy voara karaha zany. Moa za nisy raha natany zany fogna e, za tô tsy haiko raha magnanjany e. Oh, tsara fitongavana boka anah fa aleo sasa lamba efa izy koa vita antsika mandeha akagny fa ndeha alaintsika honogno zany fa antsika zanany aketo. Za ze agnatry tobin-draza magnoloagna raha zegny. Eh moa téléphone teo igny. Izy tô hagny, ataovy tsara filaza aminazy tsara be. Ah mety ao. Oui allô. Ah karakôry zoky be. Karakôry Clotaire. Ah ato zala misy problème eh. Ino problème? Papa gila zany ozy mama kely. Gila koa eh. Ya, izay mbala vao avy taminay aty nagnaty lamban'ny papa nisasagna. Ah tegna raha anao izy ato eh. Lamba jiaby ato feno lotonazy. Oa zalahy eh, tsy voatiky papa zany zalahy. Tegna izy koa mety na tegna mitongava mbô mangala honogno azy fa tegna grave raha ato araka ny fagnambaran'i mama kely azy teo eh. Ya eh, koraso fa nareo fô ho avy koa za koa. Ya, zay zalahy fa tsy de misy crédit ato fa mifagnantsognantso ake fogna eh. Ya ya. Anah tegna zay ela be fa tegna grave raha ato eh. Oah zalah! Afa vokatra ratsabon'i mama kely fô izy zao ny fanafody gasinazy io. Andraso fô antsôvigny koa kakanakaha aby regny ery dadilahy zany. Andraso antsôvigny izy. Mangataka koa za dadilahy eh! Mitongava malakilaky koa fô misy zavatra dinidinihigny koa ato mahakasiky papanay igny tsy salama zany koa. Ehe ato kony dadilako ny problème fogna eh. Ya, efa hitanay izy zafikilahy. Nahomby koa mba iaby ô. Nisy vovo-draha tamin'ny lambanazy igny, zany nahoa izy io. Nanankory dadilahy? Misy vovo-draha mangilina tany vadiny. Nisy vaiavy antoboavy hely mpagnano mahosikosiko zay nahomby raha io. Tsy ndraiky ivonendrô feky papanay i dadilahy. Ya, afa tegna raharahako ne, zany tegna kasanazy io mahanampôgno azy izy zany, fa nare zanany aza be taraiky loatra. Ya, karakaray za dadilahy e handeha agny koa. Tegna magniraka re mbô hamaly faty e, ambilà feky za atan'ôlo ampimisafo tegna ampianare za afotero aminazy koa i raha tany am papanay i koa. Sarotsarotra aminay ndraiky zany zafikilahy ô, anare vao mila mikôpoko, ya, atanare hevitra e. Ya dadilahy e, ary za i handeha koa fô tegna arahonare za e, aza sarisaranare za e, zay tany misy za tiako eo fogna reo mahita zavatra ataontsika avy agny. Mbô ataovinare ny hitany, mbô ampiasà dadilahy herinareo, izy koa mbô vitanareo soamantsara pro programanakahy io, mahazo cadeau areo. Ia, ke arivo za aveke magnatitry vôla. Za andeha hely hizaha vôla amin-jareo agny anaovana fisaran-dala. Ia dadilahy e. Ia, zay e, tsaratsara. Ia. Ody e! Ody! Mandroso! Ao midira bavy midira aloha anao. Salama. Ha! Ohatran'ny feon'ny zanako zany e! Salama, mandroso, azovy aby manare zany ka. Zahay teloko ne papa. Tegna marigny zala tegna gila marigny papa toko lotere e. Wah za eto nako ne tegna lany fagnalo e, za tsy tafavola aloha mahita raha mahazo azy ndreo e, tegna gaga za. Araka raha tsisy mivolagna. Ah tsara zay papa andeha mangenao akory tsara be natao ato e raha nanakory loatra. Eh hantitsy e gila farany. Ah zety na tegna misy raha mahagaga zay oe fôtony anah aloha tsary tagnana rarirariny eo anah gila tampoka eo zany misy tegna mahalany fagnahy zay hitanazy io e. Eh tsisy raha tokony mahalany fagnahy anare aretigny antitra izy tô ke tô angamba ny aretigny fanahiko zahay ke zakaigny fô eky e. Ke nanakôry moa papa nambilohan'izy teo e, nangididy maso fa sady direct nandrakotro tampoko. Eh! Za nisolo lamba igny zahavako izy regny zahavako fa nahisika aby. Zegny? Sôdy mba nisy raha niky tam lamba zany papa e. Ah! Za zanako tsisy raha tokony hampiasanao za momba igny eky fô zakaigny fô eky le azo tô eh. Ha! Akôry anao tô ato papa? Tombondraza ty. Oa! Ary anao akia fa tsy mivôlagna rô. Akory fianaragna? Eh, agny izy mandehandeha fô naregny na tsy salama gila koa sarotro ny tsy ho avy eh. Ah marigny zany zanako fa alifaso fianaragna fa ninay tô fa hainareo fa vita a. Ketsika zay mikoragna ma tegna tsisy raha hita mitsena amizao. Eh, feonareo fogna kony regny e. Isaorako Zagnahary ndraiky za mba nare mba na mba nisy raha regny. Fa koa donc hoe naregniny koa eh eh an-tanàgna eky eh. Oa! Ary zanakanjao moa iza zao mena ambony fandriagna isan-taly? Zanaka mama kely zy. Zanaka mama kely e! Zandrintsika zany. Oa, tsy haiko ama mamanareo tsy ambony fandriagna akao moa izy? Ke magnankôry ma zaza zany akao? Mba torotorotra antsika moa sa magnankôry? Za mizaha ziny reo papa karaha tsy sofigna obintsika aloha eh! Fôtony zay jiaby ty boka nagnaraka anao aby, nagnaraka sôgna karaha maragnidrangnitry hely aby jiaby, izy ndreky karaha pefaka aby sôgny zaza hely ndre. Kôzy ndre tsy raha nalainy aminà papa e, tsisy raha torotorotsika zy ndre. Io papa tegna tsy taranaka boka tany be ndrefa io eh! Raha dianare tô mô ndy kapokapoko tsa nde mpiady zahay tsa ino? Tsy hoe ndy kapokapoko tsy nde ampiadere mô le zaza boka hita maso mô tsy fanahaka zahay loatra. Raha io isan-tatsy ndraiky zany ka soferantsika igny izy karaha fa nimpanahaka azy izy nde za mizaha zaza igny. Zany edy za nandinidiniky rô zitsy ndraiky zany ka soferantsika igny mama kely. Re rô sy mandeha mody e afa tsy ho tiako raha tazirendreo. Aa mbola malemy ana fa aza mihenjagna amindreo fa io tsy hainao tanora. Ya, ino tena atodianareo zanako? Hagnatitry lambanao atao papa sady malahelo aminy tsy fahasalamagnanà zany ino tokony hatao eto zay zanakana jiaby efa voro eto. Ehe, raha tiako koragnigny aketo, fisaoragna amekere, naterinare nisasanare lambako, haiko fa tsisy olo tokony hagnano izy io eky koa tsy are. Ary magnaraka zany makasika fananana jiaby akareo, tsisy nininona Mba azoko amegnareo raha tsy tanimbary donko eh. Ya papa, tsy magnino zany eh. Fa na zany na tsy zany ndraiky fa efa am lalagna fahafatesagna donko ny nahy tô satria miatomboka am faj fahagilagna ke ary antegna miha matôy tsisy raha efa miha mahia lavaka ato amin'ny asa aloha raha tsary fahazo antegna. Ary ninjô fô tragno ndraiky tomobily jiaby re papa. Mbola dinihiko mombamomba an'io zanako fa anareo aza miasa loha amzany. Fa tanimbary io malôha zany azoko omegny are io. Wa papa zany mbô rariny raha karaha zegny, tanimbary ty raha amezana azy izy io, am fanagnatsika maro aby re. Ya mblà koragna zany fô ho hitany eo fô zany e. Ya ry zay dôko mandalo papa e. Ya, mamangia mazagna zalah. Ya zay fa iza e. Mazava fahasalamagna papa e. Kô raha karaha regny fô raha andiana ndreky e, ndegna ratsiratsy zah tsy ho tiako, tsy ambelako mandeha ato kô zare i mandeha mamangena. Sady resaka sôfera zany afa hita hevitra misaraka atsika zare i, tsy mba hitany ndreky anake gila tsisy mpikarakara, zah kô mandeha zôvy mikarakara anake. Eh! Arosoa hanigny fa tegna te hihinagna za io eh. Atsika io afa mibirony fokontany eto hiditra eka tsika e. Ah, nikasiky nde nde ho tantara andinindininy mikasiky mba azahoantsika le fanagnana igny moa tsika e. Zay, mahakasiky fanagnana babatsika, tsy possible io Atsika ko mirekireky hiala am double fôtsy aminazy io fô afa mahay azy io e inn atao hazahoantsika io. Sady za anie ma tsara zay managna zoky mba nandalondalo fianaragna lavitra e, efa dinika avy taminah de fagnazan'izy koa zay ndraiky zandry kely fô tegna tsy raha tsy hevitry mitsy e. Tegna ataovy raha tokony mety zokibe o e. Hiditra ery tsika. Ody! Ody! Mandroso. Salama anao président. Salama tompoko ô. Mipetrapetraha. Ia. Ino azoko atao ho anareo? Tegna misy anton-dia président e. Ah, tantareo de erantsika mamaha eto zany. Babanay mpikakà zany somary fa tsy salama zany zo ao ary efa zahay ze telo edy zanany, ino ataonay mba hazahoanay fanagnana ziaby reo? Zany anie miankigny aminazy e! Raha ohatra hoe misy taratasy fizaram-panagnana aminazy ao, mahazo anareo. Satria ray aman-dreny reo boka tokony magnano zany mialoha ny anteragna zany. Satria nareo telo misy ampahany amin'ny vady vita sôratra, ampahany aminareo zanaka. Ia, misaotra basy amin'izany fô izy koa fa misy taratasy agny de tsy maintsy mandalo aminah fô zany zahay fô fa hitako tegna afa ratsy mihitsy izy ao. Ya, zay zany ny azo atao satria io tsy maintsy tombohin'ny fokontany miaraka amin'ny commune zay le taratasy fagnambaram-panagnana zay. Ia, ary zay mandalo e! Ya, mahereza. Zao zala hitako mety frère e, mba tsy ampiana antsika am double blanc fanagnana babantsika regny. Ah, ino zany zoky be? Atsika hamorogno taratasy fanoloram-panagnana ho antsika zanany telo ty, avy eo ampisignavintsika izy. Tsy marigny bavy? Ya, marigny ndraiky zany. Ary atao manankôry izy koa magnontany hoe ino taratasy soniaviko ty? Zay baka, papa anie tsy hiditra zany raha ohatra hoe volagniny aminazy madio raha raha zany e, satria izy teto nagnambara fa tanimbary fogna afaka amena antsika fa fanagnana jiaby le tsisy amezany antsika. Tombon-draza ty, hitako ny hevitry. Kay manakory zany ko hitan'i mama kely razany. Mama kely baka am moment nisy tsy ao atsika magnano zany. Ah marigny, fôtony baka zay isaka robiazy mandeha magnano vaksiny zaza io, azontsika amin'igny mitsy anaovantsika azy. Hum tegna marigny hevitrinazy zany zokibe hoe tegna ataontsika magnano zany. Ah dady mba salama vonominjeny eh, tegna reraka za eh am hantsigny. Humm jumeaux zany ary ndeso aminahy tô sary tapaka anazy. Ya tsy magnino ndray tsika etoa ndraiky zany, za mbola andeha hagnano vaksiny de za ave mipody avy agny minday ze aminah tô. Tandremo ndraiky mila fôntrifôntry le karama mandatsaka hegnon'ologno zany. Ah zany ndraiky tsisy raha mampatahotra anahy zany, vitako aby na ritrino na ritrino, fa ataovy malakilaky fogna e! Fa za ka reraka za am hantsin-dra hum! Za kony tegna fa tsy nahefa e, ataovy maty agny e! Ny tiako aminazy baka vola aloha hamena za avy etsy ka magnano zany. Ya, za maty sary tapaka io magnome vola anah. Hum ya. Ody e! Ody! Mandroso sokafy fa tsy migadra raha zany raha fa nafôdiny madame fô zany. Azovy ma re zany malôha. Zahay telo ô! Tombo-draza. Ah ay feon'ny zanako zany. Ao mipetrapetraha re. Akory ato papa. Ehe zao eh omaly tsy niôva. Akory ny fahasalamagna papa e. Ehe tsy niôva ho zaho. Kabarinareo avy lavitra malôha. Ehe tsy dia misy kabary fô handeha mangena papa. Izany ehe marigny zany zalahy e. Ary aloka anao andeha hianatra amin'ny université tokony mandalo aminay akato ameko tsodrano tsao tsy takatra anao afofoka igny anahy zany fa. Ya tsy maintsy, tsy maintsy mbala ho avy za papa, fô za beka magnano koragna magnanjany papa, satria zay ne mety mbola hitaha anao e. Ah ty tsy voataha eky raha magnantoy e, satria za mandiniky raha mahazo za toy hum ty fa tsy fa tsy tafiboaka eky. Lafraingy lahy papa zany e, fa zany raha agnaty eritreritrinazy. Anà aza mivôlagna raha magnanjany papa, anà tsy maintsy mbola hahivagna fô. Oh oh zoky be, volagno amizay karaha tiantsika e. Ia, za hiboka papa o amle voalazana teo igny. Aha. Mety handeha danko hafaka maraigny farany tara e. Aha, ke magnankôry zany? Misy raha hely tiako signavinao papa e. Za hitanao amin'ny université baka mihikarakara licence za io, somary magnano lettre d'engagement hely. Misy agnaragna anah, numéro ny karatra ny ray aman-dreny, ndraiky signature anao. Mbô vonjena za papa fa za ko ko tafita amizany. Anah mbô sauvé. Ia, hay taratasy zany ataovy akeo soniaviko fa za tsisy raha hitako eh! Ataovy fananjoko tanako fô taratasy zany. Ia, ametoboko tagnana ato eto araiky. Ah, eto araiky? Ia. Ao. Tegna takaitsy azy aho an. Ia, ia. Toko araiky. Izy tô ma firy rô? Dimy koa nisy tô ato papa eh. Dimy? Hay. Ia. Mianara tsara zanako fa magnano tô eto koa ny raha mahazo ologno tô eh. Toko araiky. Aha. Zay. Aha. Tô mamaragna azy papa. Tô mamaragna azy tô. Ia. Aha. Zay. Ke rehefa vita zay licence azonao zay diplôme zay mba mamonjea tanagna mamangy. Ia. Ary zay ataoko oa. Ary mo ary losa mo mo mamanzeta ho azy igny papa. Ehe, tsy haiko nandeha nagnano vaksiny zany zany fialany te fa tsy haiko ny fahamarinany, za bôko tsy mahita azy. Satria baka na fa mararirary tsy dia tiako tara homagna be magnani handro zao fa mifiry izy tsy mety avy. Ty ndraiky misy mapoesa papa nividiana tagny ndesigny aminah. Mapoesa? Ia, alefaso atô, zany tsy raha hitako, ataovy amy tanako edy e. Ino? Ay, ah, toa ataontoanagna azy tô. Azy mapoesa fa ndesina nivagnany avy tagny. Ka ndragna nivagna yaourt nata tsy nivagnana yaourt avy tany. Ah fa misy jus akao aharona jus. Ah marigny agnaty agnaty congélateur ndre maro fa misy jus. Ah alefa ave ka. Ary zay ataoko papa ataoko hagnano haviagna zany e, hanondra maso fahasalamagna e. Ya ano tonga am tanjogny irigny ke koa mandeha moa zany matao omby lavanga zany tsara mandroso tsara miverigny aiza magnano raha am tanagnan'olo zany koa e vita fianaragna mody. Ya matokisa papa. Ya zay andeha papa e, maray koa zay ndreky Chantal mandalo. Ya, ke aiza magnano tsy mandalo areo fa maro lambanahy maloto akato e. Ya papa, mandalo zahay eo e. Ao, vitavita zigny frère e. Ya, tegna vita kony e, mino za fa mety tsy hafa an'io e, Tsy hafa an'igny. Azontsika fanagnana jiaby ankoatra ny tragno mpitrahandreo io, fôtony efa vita sonian'i papa igny ke. Mampare ho azy igny e. Hafiriagna marigny moa na zoky be mandeha? Amaraiza mandeha premier ligne e. Amarigny? Ah ya. Mahaiza mipetraka tsara reo e. Ah matokosa ndraiky zoky be fa zay an-tanagna ato e, magnano aigny tsy ho zavatra zay mikarakara papantsika. Ambesany voaziny hely zindy hihinagna e. Voilà. Karaha mandry fô. Hum, karaha nefa naninjy. Hum, tsy natiky. Hum, tôla fa tsisy hegny e. Dôko fa hefaka e. Hum. Donc efa maro lamban'ny papa tozity maloto, lohantsika baka direkta fa hiditra fô, efa feno kovety zegny agny. Ody! Ody! Atsika mama kely. Ody! Zao ma zany? Zahe! Ah, midira. I salama namana kely. Salama e. Ya, zay ny ngala maloto mama kely e. Aiza lamban'i papa? Aha, manomboko lagny niany ko fa rehefa tsy manasa lamba ke. Efa vitanà moa hanasa lamba anazy mama? Doko fahefany doko e, mikosoko lamban'ny vadiny. Atsika ato ato tsy manasa eky. Ozy anareo. Papa nare akako ny voasiko tsy mety mifoha eh. Ino raha volagninao? Ia, zavinare mbadika ka izy. Ny foasiko tsy mety mifoha efa eh. Dika dikan'izany natiny papa? Eh donc eh da zavinare mbadika. Nanankory tsara? Alors anah direct midira eh, anah aza magnontany fa direct ny zavantsy karazagny. Oa papa, oa papa, tô, oa papa. Too! Tegna anaty marigny izy toy e, efa manintsy aby zany? Tegna anaty papantsika e. Anaty papa! Anà magnina Dodo? Magnina? Antsovy malaky tompon-draza. Ah, mba malaky baka téléphone aminao igny. Ah, ametaoko téléphone agnatsovagna tompon-draza. Misaona libre ko tompon-draza toy e. Ho aza raha. Allô, akôry zoko be? Oui, allô, karakôry, karaha mitomagny anao mi-téléphone za zany. Naty papa zoko be, naty zay kato. Efa nampoiziko. Ya courage Sofa Mahereza fa za ho avy. Hafiriagna zany enao havy e? Za zao fa andeha hagnano reservation koa. Aa, mandeha avy malakilaky fa zay ato sahiragna tsisy olo geda e. Fa zao Clotaire. Aa, ino zoky be? Ataova formol, aza be kelefigny fô miamby za, zay. Ia, tsy maintsy mandigny anah fô bôka zay zoky be fa tsisy raha hely amy izy toy ato kone. Mandigny anah avy agny fô magnano raha jiaby mikasiky izy toy ato. Zay zany e! Ya, tegna vita ratsy mahakasiky raha igny e, fa tiako aloha zoky be raha natanatao igny, resaka fagnozôgnana anao hoe zay olo namono papanay ô, tsy maintsy godany matsagna sy aligny. Igny aloha tegna mety tsy ho afany izy koa tegna makily marina nagnano raha tsy manjary azy eo fô izy mahita vokany. Efa zany baka ny antony nanaovako sakay tany miaraka lame agnaty vavany igny nozoniko hoe zay namono anao papa alaivo tsisy tognogno agnaragna aminah ndrô manaligny aza ambela salama. Ah sahiragna aloha makily magnolagna igny e satria aloha tegna Tsy afany, tsy maintsy izy fogna miray tsikombakomba amin'ny nahafatesan'i papa e. Igny baka izy fô nahomby igny. Aiza hitana ze izy tatato hitako karaha falifaly e, mino i doko mieritreritra fa hoe izy handova fanagnantsika jiaby to, zany ne tegna hitako tanjognonazy io e. Zany izy boka tanjogninazy, heveriny ho tafita boka tanjogno hiriny. Ody e! Ody ô! Ah, mandroso président, mandroso. Salama tompoko. Salama e, mazao tera. Ah, misaotra. Kabary e. Ah eh, avy any tsisy kabary fa andeha hamonjy le fotoagna satria aho nagnantso moa anao avy za. Ya, tegna nitadiana président e, satria boka fa hitanà vadikiny tsy nisy fananagna reto maro kay raha be raha zany aminao e. Zany e? Ya, hevitry mety ny nao. Anare moa vady vita soratra ara-panjakagna? Ooh ya président, vita soratra mintsy zay e, tô hagny taratasy tô. Ya, ke le tianao haviagna amizay zany hitady le anjara fanagnagna sa manakôry? Ya, hitady ze anjara fanagnako za, ary fanagnagna jiaby reto bôka tokony nihinahy aby satria za vady mariage nazy, izy fa tsy nisy. Ody! Ody! Ampandrosoa fa vahininao zany madama. Mandroso! Salama tompoko ô! Salama tovolahy. Ah président Mato. Aya, tegna tsara fa tongavagna koa na io. Ya, dia zabeky mandeha anao président fô misy koragna hely ato. Dia efa hitanà baka zany babanegny moa tsy nisy, mitodika amin'ny mamakely eto zaha, faty malôha mamakely, itambarantsika malôha le faty, fô tsara ho fantatra eto le fari-panagnagna ninao ndreky ninay zanany. Marigny ndreky anao vady mariage tsy maintsy ahazo fô nihinao tragno pitrahanà io fogna. Tegna tsara fa tongavagna mihitsy ianao. Agnatin'izany mihitsy le koragna eto. Ha! Ino ma raha idiran'ny tombondrazagna amizany? Tsy maintsy naka fananagna jiaby reo. Eh! Môramôra anao mama kely, taratasy ty. Fanoloram-panagnana anazy ty, signature anazy jiaby efa tokony ampinikatra anazy jiaby. Tegna ty mihitsy le raha tadiaviny. Mazava. Aboady zavako azy. Tô izy président. Humm. Ah mazava. Tsisy ady varotra madama. Tsisy afa-tsy le tragno mpitrahagna tô fogna ninao. Araka ny voalaza ato. Ny tomobily sy ny tany sy ny raha maromaro zany voasoratra ato jiaby ninjare. Ke zany izy madamo eh. Tsisy azoko atao ankoatran'izay. Ke nahofa tragno regny tomobily regny ke tsisy nihinaha? Tsisy nihinao i mamakely ankoatra ny tragnom-pitrahanay nihinao ary sôfera nandatsahanao babanay igny nandrataovanao igny toravako zao dia zao zany edy raha tsara hoy anao de. Zay donko angamba resakanareo zay fa aleo za angata-dalagna hatreo zany ny raha azoko atao agnatin'izay de fifandaminagna zay zany tsy maintsy tsaboinareo. Ya! Zay dôko mazava loatra dôko zay dôko mamakely e! Aza mikitikitiky rahanay eo e, tôbily sy ny tariny, afa tragnom-pitranay fô ninao. Mazava dôko zay, za mandalo. Zay fa am magnaraka koa e, mampamangy. Ye! Mangagnako lohanakahy zany e! Kay karaha nisy taratasy nagnano igny natany babandre ary tsy tany dady mahasalama taratasy igny nefa zare raha niketriky fô ta hein! Ah! Hamafa tragno fa andro efa may matsagna. Oa! Anà moa i! Ino ma natanake? Ha! Sao tsy izy io e! Indriky mpampantombon-drazagna e! Sao tsy izy? Azao moa io ô, azôvy? Atanao sara tsy hay moa zaho? Aha, tsy haiko enà azôvy. Ha! Miala amiko ty ianao Perline, sakafo volaniko aminao zany. Aha! Vonjeo ô! Vonje! Aha! Vonjeo ô! Vonje za managnino anà! Aha! Miala amiko zany ty ianao fa tsy maintsy miala eto satria namono anakahy mila manarakaraka koa anao. Aha! Aza tazany vadiko! Aza tazany! Za tsy mba manjanaka anao e! Aha! Oay e! Zay tana zay to dada e, tegna ambory zah io e, ma niboaka taminah vadiko gne iny hevitra. Hum, atao akory eky zany? Ah, andraso zavogna hely amy masigny tô hono, andraso. Ah, masina, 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 masina. Ah, tamin'ny andro. Andro ino moa nitongavany taminare ta? Mada dia andro talata e, talata. Andraso avadibadikentsika correct ô ho. Hum. Ke tamin'ny firy moa izy nandeha ta? Sept heures nanandraigny izy avy ta. Hum. Ma! Antehiky masoandro nakitra mihitsy iny. Ah, tena tsisy hevitra e, tsy vitako, tena tsy voaboakan'ny masony. Za ndraiky raha fô mbô miezaka magnano azy, mamadibadiky raha aby reto. Tena tsy voaboaka e, za tsy mahay mamono lôlo zany. Izy koa mbô masoandro nijipiky ndraiky izy niboaka tô mbô hitahitan'ny maso igny hevitry atao aminazy fa izy tô tena grave e, tsy haiky raha ataoko amizy tô. Ke ino raha tokony atako manoloagna raha zany? Ke izy mô tsisy raha nivolagniny taminah ndraiky? Ino? Ah! Miala an-tragnonaka akato anah zany raha nivolagniny taminah. Oa! Izy baka za nivolagny zany, ialahy afaka agnatin'ny tragnon'azy. Ma! Tegna ialagna dada eh! Ara zah tegna mbô mpio eh! Ataovy masigny tsara hody moa raha raha zay hoe fiboahany taminah zay karaha hamono zah fo. Afa tsy raha fankoatran'izany eky nivolagniny. Ma! Misy eh! Ary grave koa! Zah zany ilainy hoe agnaraka azy zany. Dikan'izany boka zah hivonono fô k'ndeha agnaraka azy akagny. Moa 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 moa! Ndana mody eh! Tegna ndà mody! Moa! Ndamôdy eh! Ah ke manankôry zany tsy eo tokony amena za. Ehe anah ndamôdy eh, miboaha am tragnonah ato, ndà mandeha agny, miala am tany misy zah mintsy, tsô mifindra aminah fô lagininah. Ah dikan'izany hivadika aminah koa dady mahasalama, mbô nankôry eky la fifaragnako tô eh. Efa tonga tey mô nagnatitra vera somary tamin'ny tôbily regny? Ya fa navy tey zare. Ah, firakazana tsara be vôla. Ya. Hitanao, olo ambadika akà regny, izy ko mba tsy magnatitra vôla agny amaraigny, direkta tora fa tsisy hevitry. Efa double hofan-tragno, amaraigny lava fogna no agnifandreo fon-tragno, ah tsisy hevitra e, direkta torava izy ko fa tsy magnefa lagniny amaray zany. Tsy maintsy toravina fa boka taraiky loatra fagnofantragno. Maro olo mitady tragno ake. Oy, raha gosy edy aiza gosy be. Oa, ara hiditra tragno lahy izy io e. Afidiko varavarana io Chantal. Mazako lahy gaga ake, mafy dy malakilaky varavarana. Gosy mafy be magnany, magnino aky raha magnano tô Zagnahary e? Ah Chantal. Ah? Karaha misy olo magnankôgno zany. Manda sokoafo e, sokoafinà. Zay hitanà lanilany fagnahy gosy ty karaha navy. Ndandà sokoafo tragno fa misy olo magnankônkogno zany e. Bon, aleo basy ny sokafiko zany e. Karaha tsisy olo ndriky eky. Raha ino? Any Majanga jiaby karaha misy raha hafahafa zany. Azovy zoa. Ehe e, aia koa tsisy olo e. Karaha misy fofogny ranomangitry fatany papa zany agnaty tragno ato e. Zany, zany marigny hafahafa, tegna karaha ranomagnitry natao tamin'azy maty marigny zany. Sao de mba izy nikigôsigôsy be teo igny e. Mety misy hafatra tiany ambara ataoko zany Chantal e. Zany misy raha, zany misy raha tokony, raha dianigny. Izy io izy, io izy Claudel. Aiza? Izy tsy hitanao. Tsy hitako zany e, aiza misy azy? Izy mitsangana be io, alokantsika io. Oui, hitako amizay. Ino ino raha volana papa e? Ah, za tsisy raha azoko koragniny aminareo. Fa aza matahotra e. Ino ino raha diana papa? Ino nga tianao koragniny papa? Aza mamono e! Aza mamono anah papa. Ah, za aloha zanako tegna mifoha aminareo satria tsy mety raha nataoko anareo. Noho ny fitiavana de nariako areo. Na zany na tsy zany ndraiky tsy nisakana tsy nitiavanareo za babanareo ndraiky zany. Efa hitako ny marina. Saiky ny mamakelinareo nandatsaka ahy ny anahy ary tsy maintsy alaiko koa izy ndesika ny tany misy zaho any. Hafatra ambarako anareo dia zao, alainareo trano mpitrano io fa manjary tsisy olo matoky amizay aka are mifindra akao fa alaiko zay baka, alaiko zany mamakelinareo. Zay fa za andeha. Andraso baka papa. Mahafaly ôsogno izy e. Magro teraka eseky ny mama kely karaha fa hekiheky ndraiky edy moa hefany e. Sady ilo Chantal tegna efa nampoiziko mihitsy raha io e. Satria te papa le niova tamiko mihitsy nahagaga za. Tsy maintsy haody gasy laza nahatonga io. Sady tiako raha novolagnin'i papa teo igny, mba volavo iaby tsy manjary maty igny. Vy afaka nehinehana anazy. Mbô vilay ndraiky izy miala agnatin'ny tragno io. Io tsy raha tragnon'i dadilahy. handeha hody. Azoko koa zany Chantal e, ndako ny za voly zany. Ya, mandroso oa, zao be. Are mo akato? Ya, ato zay, mandroso anà, mandroso. Ary aza mama kely. Ma, mama kely zany fa ndro herignandra lasagna ny fatesana e. Oa, izy toa ato mo Tombodraza, ary are zany avy tampoko raha manakôry, raha misy ino zany? Za kony gaga koa za hitanao io. Aa. Ary raha nanakôry koa manafaty mama kely zany koa. Oa, izy moa tsy ary regny nambariny, juste tsy ary nambanay namarigny izy igny, nalain'i papa, nalain'i papa e, nijinjana tany. Aa fomba manakôry zalah? Niboaka taminay boka papa. Dia nisahy novolagniny taminay hoe. Saiky ny mamakelinareo nandatsaka ahy ny anahy, ary tsy maintsy alaiko koa izy, ndesiko any tany misy zaho any. Zany fanaoko azy zany e! Bon zao koa e! Atsika hitrentragno misy raha hampizavako are zay koa. Ino zany zoko be? Misy voan-dalagna ndesina avy tagny? Aleo fogna fô dangereux raha raha zany ty ato. Bon zay zany kle amboa re, raha ino loatra kiraha magnano zegny? Mantera, mitodiko manignana gn'olo jiaby. Voilà! Ino eky raha magnanjany zoko be oe? Raha volagniko fogna raho mampifoagna fô tsy mila mitoditodiky fô gila e! Za tô zoko be tsy mahay mampifoagna zagny e! Tegna magnambiko za mitsy raha zagny. Mampifoagna mikoezy mitodiko manignana. Mikoezy lahy ty raha ino loatra raha namagna raha antso papa. Zahavo fogna fô ehe zahavo fogna fô hitanareo fô raha zany fô fô tsy mila mitoditodiky edy re fô gila e! Ya, hiezaka basy za hampifoagna zoko be. Mbola de tara zany mbo zahavagna raha hiboaka. Mikoesy dadilahy e! Mangataka aminao za fô misy raha dinidinihinay telo mirahalahy ato mianadahy, mitongava tompoko ô! Akory e! Salama aby tagnanareo? Salama dadilahy e! Ia, narinjeny avy e! Kabary dadilahy e! Tsisy kabary fa tsaratsara aby. Ia, zay baka dadilahy a! Misy problème fô fa voavaha ndraiky isaoragna comme anao nagnampy tamin'ny fahafatesan'ny babaneo igny. Ia! Efa mazava aminah raha jiaby. Ke zao ny hafatrafatra mariko anareo zafikisana e! Manankôry dadila fiainagnanay manomboko eto? Ia! Milaminy fiainagnanareo manomboko eto. Fa zao ny fandeha, izy koa tegna tianareo hahita tsara, mila tambarina ny fanagnana fa tsy rasaina. Ke manankôry fianaragnanakà dadila? Fianaragna malôha nefa, fô ny raha tokony ataonareo mila mifankatia tsara. Hitanareo ny raha nahazo ray aman-dreninareo igny, ratsy a tsy mifankatia. Za misy zafikisany araiky loha ndreko efa hitako akory za tô tsy andeha hikodigna anao eh zafike ah misy raha adinako tô tsara hainare. Ino zy dadilahy? Kôfa ny babanare na vonon'inonare izy efa disika ambadika akany za koa loso zahavinareo akany zay fô tsaratsara ny zafike eh. Yo misaotra dadilahy e! Hitanare zany afa nisy raha navoan'ny mama kely zany koa. Izy kony tegna ravoravo mitsy amin'ny fatesan'ny babantsika tô o. Oa, zay edy nazoko be misamaga za ambory za teo, ino moa raha hely tenda be karaha igny e? Ma za te kony nangitakitaka e. Hitanareo za tsary mangataka vola amin'ny ry papa tsary magnavotra io, igny mpagnome vola za igny, kakanakahy igny, dangereux izy hitanao io. Zany? Dikan'izany igny ny atao hoe dadibe zany? Ya. Moi sambako nahita eky e. Zao izy rahalahy sy ranabavy e! Afa hitanareo afa atsika hely fô ze tavela io. Mamanareo moa fa nagnan'igny, babantsika koa moa nagnan'igny natany, mba ahaiza mifankatia mifandefitra e! Eh zany regny zoko be e! Misaotra nagnanatra fô amizany fô tsy maintsy arahiny koragnanah zany fa na ody ny ray aman-dreninay eto tsy maintsy raha koragnanay zany tsy maintsy arahinay. Mahaiza mitantagna, fondron-tragno, mahaiza mifandrindra, izy koa araiky mangala vôlan'ny lehilany ato, araiky ndraiky mangala vôlan'ny lehilany ato, tomobily mila karakaraigny tsara. Ya, toky amezagna anah zoko be e, tsy maintsy tantarainay eo antsakany sy andavany mahakasiky raha jiaby zegny. Misaotra anah nagnanatra zoko be oe, regninay koragnana jiaby tery, matokisa anah fa arahinay jiaby regny, tsisy lavinay. Ary za koa bavy izy koa misy le valy agny tia ho anao aleo izy magnatogno atô fa za tsy mila valina barbô izy koa barbô bokany hitondra koroko avy agny hitrenda koro ato hangalatra tsy marigny clotera? Ary zay za donc ho tsaratsara re fô handeha maramparagna fianaragna anakahy za he! Mimpody avy agny koa za namanare eto. Otrino moa vola alefa aminao agny isam-bolagna? Aha! Za tsy mila vôla fô. Raha tena antsoviko te igny le raha hely feo volagninareo igny, igny mpagnome vôla zaha. Zany? Ok ok zoky be ok. Notandrignesintsika teo. Diso tetika. Tantara indray miseho ny soratan'i Fabrice. Reto avy ny namelona ny tantara. Ratsimbazafy Cathy, Rarivelo Narcisse, Franco Razafimbolavana, Soraya, Pina Rahariniaina ary Samy Abassa. Nandrindra sy teo amin'ny lama ara-teknika, Franco Razafimbolavana.